Miarahaba antsika rehetra hatrany am-paran'ny tany a. Tratran'ity fotoana anio ity indray tsika. Misaotra antsika ny Tompo. Mbola velon'aina, mbola nomeny fahasalamana. Aleloia, satria be dia be tokoa ny maniry hahatratra an'izao fotoana izao nefa kosa tsy nahatratra. Fa izao sy ianao mbola nomen'i Jesosy aho fotoana, nomeny fahasalamana, nomeny hery sy tanjaka. Amen. Alohan'ny hanombohantsika ny fotoana ny rehetra dia hisaotra an'Andriamanitra lehibe tsika. Ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany masina. Misaotra Azy tsika, hanome voninahitra Azy tsika. Mendrika deraina Izy satria nahatratra an'ity fotoana ity tsika. Aleloia. Matoky tsika. Matoky tsika fa ny Tompo dia Andriamanitra eo an-tampon'ny seza fiandrianana Izy mipetraka dia mihaino antsika, mihaino antsika, mijery antsika, aleloia, mihaino ny vavaka sandratra antsika ka andeha tsika zany an. Hisaotra azy amin'izao fotoana izao. Afaka manandratra ny feonao koa ianao any an-trano any mivavaka, afaka manandratra ny feonao ianao manome voninahitra an'Andriamanitra. Andriamanitra Tompo Rainay Tsitoha, Andriamanitr'izao rehetra izao, Andriamanitra masina indrindra, Andriamanitra Tompo Mpanjaka nahary ny lanitra sy ny tany. Andriamanitr'izao rehetra izao, Andriamanitra Tompo Mpanjaka, lehibe, mahery, be voninahitra, tsisy Andriamanitra tahaka Anao. Andriamanitra miady ny adinay, Andriamanitra mampiposaka ny masoandro aminay. Misaotra Anao izay Tompo ô, misaotra mankasitraka. Iza moa ny Andriamanitra tahaka Anao? Iza ny Andriamanitra oharina Aminao? Tsy misy Tompo ô, satria lehibe Ianao, lehibe tokoa amin'ny fiainanay. Misaotra indrindra Tompo ô, fa mahery tokoa Ianao, Ianao ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Andriamanitra mahagaga ny anaranao, mahagaga ny zavatra ataonao amin'ny fiainanay, satria tsy araka ny fieritreretanay ny zavatra asehonao aminay. Maneho zava-baovao Ianao. Maneho fahagagana Ianao. Izany no isaoranay Anao, Tompo ô. Andriamanitra Tompo, Andriamanitra Mpanjaka, izay miaro anay, miahy anay, mitantana anay amin'ny tanana ankavananao. Ka dia misaotra Anao izay, Tompo ô. Mankasitraka indrindra fa efa eto Ianao mijery anay, mihaino anay amin'izao fotoana izao. Satria manerana an'izao tontolo izao Ianao. Mahita indray mipi-maso ny zavatra rehetra. Tompo ô, andrandrainay Ianao. Ankalazainay Ianao. Derainay Ianao. Omenay haja Ianao. Omena Anao ny laza, ny voninahitra Tompo ô. Ka tonga izay miantso ny anaranao masina, masina, masina. Masina, masina Ianao Tompo ô. Ny loholona 24 mandohalika eo anatrehanao. Ny biby, ny zava-manan'aina izay noforonin'ny tananao, eny ny lohalika rehetra dia mandohalika eo anatrehanao, any an-danitra ety an-tany ka hatrany ambanin'ny tany, hatrany ambany ranomasina dia mahalala fa tsy iza Andriamanitra tahaka Anao Tompo ô. Koa raiso ny fisaorana amin'ny fiderana ho entinay amin'izao takariva izao. Misaotra indrindra Tompo ô, fa efa manatrika anay Ianao. Voninahitro Anao irery ihany. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina, rehefa nisaotra ny Tompo, hangatahantsika ny Fanahy Masina hanatrika antsika, ny Fanahy Masina hitari-dalana antsika, hampahalala ny zava-miafina amin'ny fiainantsika, hampahafantatra izay rehetra tsy fantatsika, ary antsointsika koa ny Fanahy Masina hanatrika an'izao fotoana izao, hanatrika an'izao fotoana izao ny Fanahy Masina. Fanahy mahery ny Ray, Fanahin'Andriamanitra, indreto izay miantso ny anaranao. Indreto izay mitady Anao. Mangetaheta ny fanatrehanao amin'izao takariva izao Fanahy Masina ô. Midina eto Ianao. Midina eto Ianao Fanahy Masina ô. Midina eto Ianao Fanahy Masina ô. Midina eto Ianao Fanahy Masina ô. Hanatrika an'izao fotoana izao. Fanahin'ny Ray, Fanahy mahery, Fanahy ma, Fanahin'ny fandresena, Fanahin'ny fahamarinana, fahamasinana. Fanahy Masina ô, midina hanatrika anay. Fanahy Masina ô, midina hiteny aminay. Mangetaheta Anao izay. Mangetaheta ny fanatrehanao. Satria raha tsy eto Ianao, dia tsy hainay ny mivavaka ataonay. Raha tsy eto Ianao, tsy hainay izay rehetra ho teneninay. Koa avia Fanahy Masina, manatreha izao fotoana izao Ianao. Manatreha izao fotoana izao Ianao Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Midina eto Ianao. Midina Ianao. Manatreha anay. Manatreha anay Fanahy Masina ô. Manatreha anay Fanahy Masina ô. Atreho ny fotoana rehetra izay ataonay eto. Ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina hiteny aminay. Midina hanatrika anay. Midina hameno anay tsirairay avy. Misaotra Fanahy Masina ô. Aleloia. Amen. Aleloia. Eto tsika dia hiditra amin'ny fifonana. Hifona tsika ho entintsika ao amin'i Jesosy ny tenantsika rehetra, ny tenantsika momba ny tenantsika rehetra satria isika no tempolin'ny Fanahy Masina. Isika ilay tempoly dia mila masina. Mila masina izao sy ianao. Aleloia. Amin'izay fahamasinana takin'ny Tompo amintsika izay dia mila antsika izany, mila antsika izany madio, madio ny tenantsika. Ka andeha tsika hiditra amin'ny fifonana, hiditra amin'ny fifonana antsika amin'ny tenantsika tsirairay avy, amin'ny vatantsika tsirairay avy. Satria tempoly, izany tempoly izany dia itoeran'ny Fanahy Masina. Izany tempoly izany dia itoeran'ny Fanahy Masina ka eto tsika izany handray tenin'Andriamanitra ho vakintsika alohan'ny hidirantsika amin'ny fifonana. Alohan'ny hidirantsika amin'ny fifonana, hamaky ny tenin'Andriamanitra tsika. Ny tenin'Andriamanitra ho vakintsika dia ato amin'ny Korintiana voalohany. Korintiana voalohany a. Korintiana voalohany no vakintsika. Kristiana voalohany toko faha Kristiana voalohany toko faha-enina. Kristiana voalohany toko faha-enina zany no vakintsika. Amin'ny anaran'i Jesosy. Vakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Korintiana voalohany toko faha-enina andininy faha andininy faha raisintsika amin'ny andininy faha 13. Amin'ny andininy faha-13 izany raisintsika ka hatramin'ny faha-20 amin'ny anaran'i Jesosy. Io izany no hitondrantsika ny fifonana izay ho haintsika amin'ity alina ity. Vakiko manomboka amin'ny andininy faha-12. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny zavatra rehetra. azoko atao. Nefa tsy dia ary mahasoa avokoa ny zavatra rehetra. Ny zavatra rehetra azoko atao nefa izaho tsy mety andevozin-javatra na inona na inona. Ny hanina dia ho an'ny kibo ary ny kibo ho an'ny hanina, nefa samy ho levonin'Andriamanitra izy roroa. Fa ny tena kosa dia tsy ho an'ny fijangajangana fa ho an'ny Tompo, ary ny Tompo ho an'ny tena. Ary Andriamanitra efa nanangana ny Tompo sady hanangana antsika koa amin'ny heriny. Tsy fantatrareo va fa momba ny tenan'i Kristy ny tenanareo? Moa hanala ny momba ny tenan'i Kristy va aho ka hanolotra izany ho momba ny tenan'ny vehivavy janga? Sanatria izany. Moa tsy fantatrareo va fa izay miray amin'ny vehivavy janga dia tena iray aminy? Fa hoy Andriamanitra, Ho nofo iray ihany izy roroa. Fa izay miray amin'ny Tompo kosa dia fanahy iray ihany. Fanahy iray aminy, azafady. Fa izay miray amin'ny Tompo kosa dia fanahy iray aminy, andininy faha-18, mandosira ny fijangajangana, izay fahotana rehetra ataon'ny olona dia eny ivelan'ny tena ihany. Fa ny mpijangajanga kosa dia manota mihatra amin'ny tenany. Ahoana ary, moa tsy fantatrareo va fa ny tenanareo dia tempolin'ny Fanahy Masina izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra, ka tsy tompon'ny tenanareo ianareo, fa olom-boafidy ianareo, koa dia mankalazà an'Andriamanitra amin'ny tenanareo. Amen. Eo amin'ny andininy faha-19 io izany, tena hoe hitondrako ny vavaka fifonana izay ataontsika, ahoana ary, moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tempolin'ny Fanahy Masina? Ity tenantsika ity izany ny tempolin'ny Fanahy Masina, dia hoentintsika ho diovin'i Jesosy ny tenantsika, raisintsika tsirairay, hibebahantsika. Izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra ka tsy tompon'ny tenanareo ianareo fa olom-boafidy, voavidy ianareo, koa dia mankalazà an'Andriamanitra amin'ny tenanareo. Izany hoe isika izany olom-boafidy isika ary ity tenantsika ity tsy antsika intsony fa an'i Jesosy. Ka ho haintsika eo aminy izany amin'izao fotoana izao ho dioviny, ho sasany. Manomboka ho haintsika voalohany ny fisainantsika, ny fisainantsika hibebahantsika amin'ny Tompo. Ianao mahafantatra hoe ahoana ny fisainanao mandritra an'iny tontolo andro iny, inona ny zavatra saintsainao vao mifoha eo am-pandriana antsika, inona ny zavatra saintsainintsika. Misaintsaina an'i Jesosy ve tsika? Misaintsaina ny tenin'Andriamanitra ve tsika? Misaintsaina ny hiavian'i Jesosy ve tsika? Saintsaina hoe andeha amin'ny fahamarinana inona no ataoko? Sao dia tafalatsaka amin'ny fahotana? Mitandrina ve tsika? Ao anatintsika ve ny fisaintsainana ny zavatra any ambony? Vakintsika mbola miteny an'izay zavatra izay izany ao amin'ny Kolosiana toko fahatelo dia ny fisainantsika. Tokony hoe hisaina ny zavatra any ambony foana tsika satria tsika mponin'ny lanitra fa tsy mponin'ny tany intsony. Raha tsika izany mponin'ny tany dia misaintsaina izay zavatra ety an-tany hoe inona no haniko, inona ny avenirako, inona ny aveniran'ny zanako, aiza no alehako, inona no ataoko, zao zao zao, hanao business, hanao an'izao, zay ilay mbola fisainan'ny tany. Fa rehefa tsika mponin'ny lanitra, fisainana any ambony dia le misaintsaina an'i Jesosy foana, hampitombo ny ara-panahy foana. Ka amin'izay izany raha vao tsika misaintsaina foana ny zavatra any ambony, tsy tafiditra le fahavalo amin'ny fisainantsika. Na aviliviliny à gauche à droite tsy tafiditra satria tsika any an-danitra foana ny tanjona antsika. Aleloia. Vakiko ny Kolosiana toko fahatelo, andininy voalohany eo, amin'ny anaran'i Jesosy. Andininy voalohany. Ka hatramin'ny fahatelo. Koa raha niara-natsangana tamin'i Kristy ianareo, dia katsaho ny zavatra any ambony, mikatsaka ny zavatra any ambony, izay ilay nazavaina teo, any amin'ny fitoeran'i Kristy, izay mipetraka eo an-tanana ankavan'Andriamanitra. Saino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany mazava. Saino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany. Andininy fahatelo, fa efa maty ianareo, ary ny fiainanareo miara-miafina amin'i Kristy ao amin'Andriamanitra. Efa maty tsika, maty tamin'ny fahotana. Dia nesorin'ny Tompo tamin'izay tsika fahotantsika izay dia maty natao amin'ny fanaovana batisa azafady. Rehefa tsika atao batisa zany dia maty ilay fahotantsika zany hoe ombona ao. Dia tsy tokony hoe hisaintsaina hiverina amin'iny intsony tsika. Indraindray ilay tenin'Andriamanitra izay miteny hoe mandainga antsika raha milaza tsy mpanota satria tsika taranaka mpanota tsika avy any Adama sy Eva. Indraindray zany iny ny entin'olona zany anafenana le fahotana. Dia milalao fahotana izy ka tsisy anie olombelona tsy hanota e. Dia milalao an'le fahotana. Dia rehefa manota anie avy eo mibebaka e. Mila mitandrina zany tsika amin'izay zavatra zay. Satria Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Zavatra efa fantatsika, zavatra efa haintsika fahotana, an, tsy eken'Andriamanitra mihitsy tsika hoe hiverimberina amin'iny zavatra hoe kinahy ataonao, efa fantatrao kinahy ataonao, tsy mety, tsy eken'Andriamanitra zany. Hafa indray le hoe maha mpanota antsika dia le zavatra tsy nahy, tsy nahy. Na amin'ny fisainantsika eo misy ota tafiditra tsy nahy antsika, tonga tampoka le fieritreretana. Ianao tsy nieritreritra an'le zavatra fa tonga tampoka. Dia ianao manohitra an'izay. Toherinao zany, hiverina foana ianao hisaintsaina an'i Jesosy. Jesosy dia ilay tenin'Andriamanitra. Jesosy dia ilay fahamarinana. Jesosy dia ilay fahamasinana. Jesosy dia ilay zavatra any ambony. Ilay zavatra ara-panahy zany. Jesosy ilay hetahetantsika hitombo ara-panahy. Dia ilay voalazany ao amin'ny Jaona toko fahatelo hoe milaza hoe izaho mihena, izy mitombo fa izaho mihena. Izay ilay fitomboana ao amin'i Jesosy. Mila mitombo ny firaisantsika amin'i Jesosy, ny fifandraisantsika amin'i Jesosy. Amen. Mba tsy hahafahan'ny fahavalo hiditra ao amin'ny fisainantsika io. Satria ny fisainantsika maha olombelona ao tena mampanota antsika na tsy miteny tsika. Na dia hoe hita ety ivelany ary ohatra zao hoe manao akanjo masina be na akanjo mirebareba be nefa fisainako na tsy miteny ary aho, mety hoe mety tsy miteny aho, mety tandremako ny lelako fa amin'ny fisainanao ihany koa dia mampanota antsika. Ka andeha tsika zany hibebaka amin'izay fisainantsika zay. Mila havaozintsika ny fisainantsika, mila madio ny fisainantsika. Ny hampadio an'io fisainantsika io dia izay hoe misaina ny zavatra any ambony. Mitandrina antsika amin'ny olona resahantsika satria ireny teny ifampiresahantsika ireny miraikitra ao amin'ny fisainantsika. Miraikitra ao zany le fisainana, iny zavatra resaha, ohatra zao nisy zavatra mandritra ny journée niresaka amin'olona anao, ni-discuter amin'ny olona, nifamaly ohatra na nisy zavatra hoe tsy nifanarahana nifamaly na ohatra mpampiasa anao an, dia iny tsy afaka, raha ianao mi-remarquer an'izay asakasaka iny vao afaka, raiki-tapisaka ao amin'ny fisainana na anatin'ny fo. Iny anefa dia tena mila fibebahana mafy satria iny raha tonga ohatra Jesosy na miala amin'ity tany ity ka tsy nibebahana dia tsy ahafahantsika miditra ny lanitra. Satria ireny zavatra indraindray ary tsika ilay zavatra ohatra hoe ny zavatra hitantsika miseho amin'ny fiainana andavanandro ohatra, iny indraindray an, ohatra hoe tena raiki-tapisaka amintsika hoe ah, za rahampitso tsy maintsy mihinana henakisoa. Izay zavatra izay, raiki-tapisaka ao anatin'ny fisainanao dia mety nofisinao iny na ny hariva ianao mihinana henakisoa. Mila mitandrina antsika zany satria ilay zavatra fieritreretantsika, mijery télé tsika, ohatra tsika mijery film izay raha maha kristiana antsika tsy azontsika atao intsony ny mijery film misy fahavetavetana. Iny zavatra iny na olona miakanjo sexy fotsiny, mijery an'iny ianao dia raiki-tapisaka ao amin'ny fisainao dia mety nofisinao iny hariva, manararaotra ilay devoly miditra anatin'iny dia tafiditra ilay fanahy manambady. Ka izay ilay hoe. Tsika miambina foana, miambina foana. Zavatra raisintsika, zavatra jerentsika, zavatra tenenintsika, amen, saintsainintsika. Ka hivavaka tsika, andeha hanantona an'i Jesosy, ho diovin'i Jesosy ny fisainantsika, ho sasan'i Jesosy ny fisainantsika, tena hoe hifona tsika, mba tena ho dioviny tanteraka. Ka manomboka izao tsika hisaintsaina ny zavatra ambony, manomboka izao tsika hisaintsaina ny zavatra ara-panahy, hampitombo ny fifandraisako amin'i Jesosy. Vavaka tsika. Andriamanitra Tompo tsara indrindra ô, eny Tompo ô, izany tokoa no teninao satria izahay no tempolinao, tempoly itoeran'ny Fanahinao Masina, mitondra ny fisainanay eto anatrehinao izay Jesosy ô, amin'izao alina izao. Entiko eto anatrehanao manokana ny fisainako Jesosy ô. Nandritra nanomboka nifohazako Jesosy ô, nisy zavatra tafalatsaka tato amin'ny fisainako ka nieritreretiko ka nanadinoako ny teninao, nanadinoako ny fifandraisana aminao, tsy nisaintsaina ny zavatra any aminao aho, tsy nisaintsaina hampitombo ny ara-panahiko aho fa nisaintsaina hahasoa ny nofoko ka mifona eto anatrehanao aho Tompo ô. Mibebaka amin'io fisainana fieritreretako Jesosy ô. Jesosy ô, diovy ny fisainako, diovy ny fieritreretako, esory ao anatiko Jesosy ô, ny zavatra rehetra tsy hampandroso ahy, ny zavatra rehetra hampanota ahy Tompo malala ô. Foano Jesosy ô, foano Tompo ô. Aoka ho fieritreretana madio Jesosy ô ny fieritreretako Tompo malala ô. Mifona eto anatrehanao, sasao Jesosy ô, diovy Jesosy ô. Aoka hisaintsaina ny zavatra any ambony foana aho Jesosy ô. Aoka haniry ny zavatra ara-panahy foana aho Jesosy ô. Amboaro aho tefeo aho Jesosy ô, satria izaho ilay tanimanga mila amboarina, mila tefena, mila volavolaina Jesosy ô. Mifona Tompo ô, raiso ny fifonako Jesosy amin'io fisainako io ka manomboka izao, aoka Ianao no tena hanjaka ao Jesosy ô, ka tsisy hidiran'i satana amin'io fisainana io Tompo malala ô, esory ny fisaintsainana vola, esory ny fisainana fitiavan-tena, esory ny fiampangana, esory ny fisainana olona, ny fisainana ny zavatra ho avy sy ny fieritreretana ny amin'ny ara-nofonay manahy foana. Jesosy ô, ongoto, esory ao amin'ny fisainako izany, Tompo malala ô. Aoka ho fisainana madio ny fisainako, Tompo ô. Havaozy io fisainako io, Jesosy malala ô. Havaozy io fisainako io, Jesosy ô. Mba aoka haniry foana, haniry foana Anao, Jesosy ô. Hangetaheta foana Anao, Jesosy ô. Hisaintsaina foana Anao, Jesosy ô. Tompo malala ô. Diovy ny fisainanay, Tompo ô. Diovy ny fisainanay. Mba tsy hisy devoly hiraikidraikitra amin'io fisainanay io. Tsy hisy devoly hiafokafona amin'io fisainana fieritreretana io, Tompo malala ô. Jesosy ô. Saotra Tompo ô. Saotra Jesosy. Saotra Tompo ô. Efa manadio ny fisainanay Ianao. Ka manomboka izao, ny Fanahinao Masina nitoetra ao anatin'ny fisainanay io. Raskera babababa. Ny Fanahinao Masina hitoetra amin'io fisainanay io. Misaotra Jesosy. Amen. Vakiko Salamo, Salamo voalohany. Salamo voalohany izay manambara an'izay fisainana izay ihany. Ah. Afaka ataontsika vakitsika foana izany io tenin'Andriamanitra io an. Dia amin'izay tsika tsisy zavatra tafiditra amin'ny fisainantsika ao. Hoe sambatra ny olona izay mandeha eo amin'ny sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainan'ny ratsy fanahy. Sambatra izany tsika rehefa tsy mandeha amin'ny fisaintsainana ratsy. Be dia be ny fisainana ratsy efa nazavaina teo. Fisainana vola, fisainana fisainana olona, satria izany tsika raha vao misaina olona, iny olona iny foana saintsainintsika dia mety hisy hevi-dratsy tafiditra ao anatintsika. Zavatra izay invitevantsika, toherintsika, fa rehefa fisainana foana ny anatintsika hoe hidera an'i Jesosy, saina foana amintsika hoe hivavaka, saina foana amintsika hoe hitady an'i Jesosy dia tena faly foana tsika feno fifaliana. Aleloia! Tena mahatsiaro sambatra antsika raha vao misaintsaina foana an'i Jesosy. Za dia tena mahatsapa an'izany. Fa raha vao tafiditra ilay fisainana, ilay fanahiana ny zavatry ny tany, tonga mikorontana ambony ambany ianao. Ka zay ilay plan-n'i Satana hahatonga ny fisainantsika haloto. Ka sambatra antsika rehefa tsy misaintsaina ny fisaintsainan'ny ratsy fanahy. ary tsy mijanona eo amin'ny lalana falehan'ny mpanota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira. Fa ny lalan'ny Tompo no sitrany. Ny lalan'i Jesosy no sitrakantsika, izay ilay lalana ilay saintsaintsika satria Izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Satria tsika misaintsaina foana hoe ahoana ny lalana fanarahana an'i Jesosy, ahoana hahatafita any an-danitra, dia izay ilay hoe sambatra antsika. Fa ny lalan'ny Tompo no sitrany, eny, ny lalany saintsainina andro aman'alina, andro sy alina, mandritra ny tontolo andro na miasa antsika na aiza na aiza misy antsika, hisaintsaina an'i Jesosy foana. Amen. Hiditra amin'ny fifonana manaraka antsika, hifona antsika ny amin'ny masontsika, ny maso. Inona ny fakam-panahy mahazo antsika amin'io maso io? Be dia be ny fakam-panahy izay mahazo antsika. Ny fitsiriritana dia avy amin'ny maso. Ny fitsiriritana avy amin'ny maso. Satria ny maso no mijery dia misintona. Misy devoly koa zany manafoka amin'ny alalan'io masontsika io. Ohatra fotsiny raisiko, raisiko fotsiny ohatra hoe mitsiriritra antsika zany an, namana anankiray manam-bola, manan-karena, manambady, voalazan'ny didy folo izany, aza mitsiriritra ny vadin'ny namanao, ny fananany, ny momba azy rehetra. Ka antsika zany raha mitsiriritra na tsy namantsika io, na hitantsika fotsiny hoe manankarena io olona io mba tiako koa hitovy amin'io olona io, efa misy fitsiriritana tafiditra ao anatintsika. Mitsiriritra antsika fa ah ry rahavavy ry a, lasa lavitra amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Dia misy ao concurrence, misy ao fanenjehana. Ka hafa raha ohatra ka hoe mitsiriritra ianao, hafa ay tsy mitsiriritra, hafa ianao maniry, maniry hoe Jesosy ô mba tiako ao ampiasainao, izay indray tsy mitsiriritra ianao amin'izay fotoana izay fa maniry, maniry. Dia anjaran'ny Tompo amin'izay fotoana izay rehefa maniry ianao dia mipetraka fa tsy hoe ndeha hihazakazaka fa ny Tompo Ianao le mitaraina mangataka aminy de fotoana ny andrasanao ze anomezan'ny Tompo anao. Aleloia. Satria afaka maniry tsika olombelona fa le mitsiriritra mitondra fakam-panahy, fitsiriritana mitondra fialonana, mitondra ady avy amin'ny maso daholo izany. Ao ihany koa ny mitsiriritra ohatra hoe. Tiako ry lehilahy ry, bôgôsy ry lehilahy ty, fahotana, fahotana. Avy amin'ny maso izany rehetra izany. Ahoana moa no lalanao hoe bôgôsy iny satria ny maso mijery. Ahoana no lalanao manan-karena iny, manan-tôbily, manan-fiara, ananany rehetra rehetra, ny maso mijery. Ka ambeno ny masonao, ambeno ny, mila miambina ny masontsika. Ahoana mahatonga antsika mitsiriritra manana akanjo? Tiako ry akanjonao ry! Lasa mividy. Misy anankiray koa any, lasa koa, ah tiako ry, hividy ohatran'iny koa aho. Ahoana? Fandaniam-poana amin'izay amin'ilay vola. Ny eo tsy hanaovana, eo ny mividy. Eritrereto fa fahotana izany e! Fahotana satria tsy izay tiantsika intsony ny ataontsika, tsy ny tiako intsony ny ataoko. Mangataka amin'ny Tompo aho, azoko atao ve? Mividy sao dia iny vola iny asain'ny Tompo omenao ny mahantra, nefa laninao hividy akanjo, hividy akanjo, hividy kiraro, hividy akanjo, hividy kiraro. Fitsiriritana izany rehetrarehetra izany amin'ny alalan'ny maso. Hibebaka antsika, hibebaka antsika amin'io masontsika io. Inona ny zavatra nitsiriritanao? Inona ny zavatra hoe nahatonga anao ka tafalatsaka? Mahatafalatsaka mpanompon'Andriamanitra maro ny maso. Raha vao tsy manam-pahendrena, raha tsy manana fitiavana, satria Jesosy dia fitiavana, satria raha vao fitiavana mitoetra ao anatinao, Mahay mionona ianao amin'izay rehetra anananao. Tsy maimaika amin'ny zavatra rehetra hitanao. satria hahatafalatsaka anao iny. Aleloia! Davida tafalatsaka ny amin'ny masony noho ny nahitany an'i Batseba. Hitantsika ilay fahavalo Satana miasa, miasa. Tsy azony amin'ny ray ianao, miditra amin'ny ray izy. Ka ambeno, ambeno ny sofinao, ambeno ny masonao, ambeno ny fisainanao, ambeno ny fonao, ireo tempoliny masin'Andriamanitra. Tempoly masin'Andriamanitra ity tenantsika ity. Raha ohatra ka mbola hoe ianao mbola babon'ireo zavatra hita maso ireo dia mora mbola voafandriky ny satana amin'ny alalan'ny maso. Amen. Ka mahatonga antsika manao ny tsy fanao. Ary efa antsika mahay mionona, mahay mionona ninoninona mandalo eo anoloantsika, tsy babon'ireo intsony tsika. Satria tsika efa babon'i Jesosy. Hivavaka tsika, hifona, hifona amin'i Jesosy. Mba tena amboariny, ho dioviny, sasany ny masontsika, hifona tsika. Jesosy malala o, eny Tompo malala o, mbola manantona Anao izay mifona amin'izao fotoana izao, mitondra an'ity masoko ity aho Jesosy o, eto anoloanao, mba tena ho diovinao sasanao Jesosy o, satria maro ny zavatra nitsiritiko Jesosy amin'io masoko io, ka nahatafalatsaka ahy, mifona Jesosy o, ny fijery, ny fijery, ny avonavona, ny fijery, miandrahandra avy amin'ny maso izany rehetra izany Tompo ô, ka mifona eto anatrehanao Tompo ô, mifona mibebaka Jesosy ô, diovy ny masoko Jesosy ô, mba ho maso madio Jesosy ô, tsy ho maso mangarika ny hafa, tsy ho maso manao fomba fijery hafa hafa, mifona Jesosy ô, fa aoka maso madio mandrakariva Jesosy ô, Diovy ny masoko Jesosy ô, diovy na mahita zavatra tsy mety aza avela Jesosy ô hanao zavatra hafa hampalahelo anao fa hanetry tena mandrakariva, hanetry tena mandrakariva Jesosy malala ô, mifona Tompo ô, raha efa tamin'izany ny fihetsiko, efa tamin'izany ny fijeriko, amboaro Jesosy ô, amboaro ny masoko Jesosy ô, mba ho maso madio. Satria ny masonay no fijery, mijery, misarika. Tompo ô, aoka ny masonay ho faly hibanjina Anao, aoka ny masonay ho faly mijery ny Teninao. Tompo ô, mba ahitanay ny voninahitrao, mba ho maso mahita ny hatsaranao, mba ho maso Jesosy ô, mahita ny zava-miafina izay ambaranao. Tompo malala ô, diovy ny masonay tsirairay avy Tompo ô, diovy ny masonay, ka ho faly hijery ny Teninao, hahavita hamaky an'io Teninao io, haharitra hamaky an'io Teninao io Jesosy, tsy hatory, satria raha maloto ny masonay dia na mamaky an'io Baiboly io izahay dia azo tory, satria ny masonay feno loto. Diovy ny masonay Jesosy malala o. Ka haharitra izay mamaky teny na adiny iray na adiny roa na adiny telo satria nodiovinao ny masonay. Ka dia misaotra Jesosy. Amen. Amen. Be dia be ny tenin'Andriamanitra manambara an'io maso io. Adino koa ny izao am-bavaka hoe mahatsiaro an'izy ny fomba fijerintsika amin'ny masontsika. Raha mahita fihetsiky ny hafa hafahafa antsika, ohatra hoe tsy niarahaba anah iny rahavavy iny, ohatra hoe nanao fihetsika hafahafa, dia iny maso nijery iny dia efa nanomboka nahatafiditra fanafintohinana. Ka n'inon'inona izany ny zavatra, ny zavatra hitantsika dia ataovy positif foana, zay le tenin'Andriamanitra, le teny voalazako omaly koa zay zavatra zay. Na iny fihetsiky ny rahavavintsika iny na namantsika iny na ray aman-drenintsika na iza na iza iny, hitanao hoe nisy fihetsika hafahafa, aza raisina négatif mihitsy, aza raisina fankahalana mihitsy fa raiso foana fitiavana fa ho hitanao vao menatra fotsiny izy nanao fihetsika n'inon'inona fihetsika ataony eo anatrehanao. Raha ianao manana fanetren-tena tsy mijery an'izany fa mibanjina an'i Jesosy foana. Satria ataon'ny devoly ny rehetra rehetra ireny hanafintohina antsika amin'ny alalan'ny fijery. Vakintsika ny ohabolana toko fahenina. Haleloia. Ohabolana toko fahenina. Andininy faha-16, fa fantatsika io tenin'Andriamanitra io hoe, Izao enina izao no halan'ny Tompo, eny, fito no ataony fahavetavetana, ny maso miavonavona, izay ilay nazavaiko teo hoe, ny masontsika, misy fiavonavonana koa io maso io, misy fiavonavonana. Fantatsika ao ilay maso mangarongaroka, ao ilay maso miandrahandra, misy avonavona mihitsy mivoaka amin'io maso io. Za dia tena mahatsapa an'izay ka misy devoly miditra amin'ny alalan'ny masontsika. Misy. Fa aoka hanana maso feno fanetren-tena ny masontsika. Hita hoe misy na io maso io miteny, misy fitia mivoaka na eo amin'ny fomba fijerintsika. Efa madio ny masontsika io. Satria raha ny ohabolana koa dia miteny foana hoe aoka ny masonao ho faly mijery ahy, mibanjina ahy, hoy izy ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe ny masontsika atao hibanjina an'i Jesosy, atao hamaky ny tenin'Andriamanitra. Lanio amin'ny tenin'Andriamanitra io, vakio amin'ny tenin'Andriamanitra io. Fa ho hitanao rehefa zatra ianao, mifankazatra amin'ny Tsitoha, mifankazatra amin'i Jesosy, mamaky an'io teniny io. dia tsy te hierika hijery ininona intsony ianao afa-tsy ny tenin'Andriamanitra. Amen. Manadio ny masontsika ny tenin'Andriamanitra. Manadio ny masontsika. Aleloia. Aleloia. Mbola hiditra amin'ny fifonana eo ihany tsika. Ny maso no nentsika teo dia hatramin'ny lelantsika zany. Hifona amin'ny lelantsika koa. Hifona amin'ny lelantsika koa tsika. Mbola le tenin'Andriamanitra ohabolana toko fahenina teo, andininy faha-17, ny maso miavonavona, ny lela mandainga. Ny lela vandainga. Io dia efa fantatsika. Ny lela, danger. Danger ny lela. Amen. Jakoba, ao amin'i Jakoba dia fantatsika hoe ny lela hoy izy milaza an'izay, ny lela hoy izy dia farany kely indrindra. Fa io mihitsy no mamitaka antsika, mahatafalatsaka antsika. Tafalatsaka antsika ny lela. Kely izy, voafehintsika ny zavatra rehetra fa io lelantsika io, sarotra ny hamehezantsika azy. Izay hoe mila maty mihitsy izany, mila maty, mila maty. Ny momba an'ity tenantsika ity izany mila tsy maheno n'inon'inona intsony tsika, izay ilay lazaina hoe maty, maty. Tsisy zavatra henonao intsony, tsisy réaction intsony izany, olona maty izany tsisy réaction. Ohatra hoe io olona maty io na alainao antsy tsoborinao antsy tsy hare marary intsony io. Tahaka izay tadiavin'i Jesosy amintsika amin'ilay Kolosiana toko fahatelo novakiana teo. Ka n'inon'inona ny zavatra mandalo, tsy mahataitra ny fisainantsika intsony. N'inon'inona zavatra miseho, tsy mahataitra ny masontsika intsony. N'inon'inona zavatra miseho, tsy mahataitra ny lelantsika hamaly intsony. Eo izany tena takin'ny Tompo amiko sy aminao. Mila fahafatesana ara-nofo mihitsy izany. Satria izay ry ny tenin'Andriamanitra hamaly hoe, tsisy dikany amin'Andriamanitra ity nofontsika ity. Tsika matimatin'ny nofontsika. Fa ny fanahintsika mahasaro-piaro azy. Ka izay no itenenany foana hoe, homboy e, ny nofonao. Homboy ny nofonao. Ahafahan'ny Fanahy Masina hiditra ao anatintsika dia mila maty ny momba ny tenantsika rehetra. Ny lela. Amin'ity lelantsika ity mamitaka antsika. Amin'ity lelantsika ity mandainga antsika. Amin'ity lelantsika ity mirehareha antsika. Amin'ity lelantsika ity mifosa, mitsikera. Fantatsika izany fa miverina foana tenenin'ny Tompo satria. Ao anatin'ny Tompo miteny dia manadio antsika Izy, manasa antsika mba hahafahantsika hoe hitandrina foana, hitandrina foana. Satria raha tsy miteny ny Tompo hoe ah afaka herintaona any koa vao hiteny momba ny lela, tena be dia be ho tafalatsaka. Fa tsy maintsy averimberin'ny teny foana foana ny Fanahy Masina mba hahafahantsika hitandrina. Na za zany, raha vao tsy miverimberina mifona, miteny an'io lela io, miambina io dia tafalatsaka. Zay foana zany itenenana antsika mila mivavaka foana zany tsika, miambina foana tsika. Dia ao anatin'ilay vavaka ataontsika dia mifona mifona. Fa tena marina ny zavatra io e, un jour ianao aza mivavaka. Ah, nisy fotoana tsy ampy vavaka. Eh, tsy ampy vavaka. Fa tena hitako efa miverina amin'ilay zavatra teo aloha manomboka miverina tsikelikely. Ty nofo ty, raha vao tsombotsika mivavaka, mivavaka, mivavaka tsika, mifoha io, mifoha indray mandeha, dia miverina amin'ilay fiainantsika teo, miverina tsikelikely, miditra ilay devoly, miverina tsikelikely satria tsisy vavaka tsika. Des mois za tsy ampy vavaka, mivavaka foana zany aho fa tsisy le fiainam-bavaka hoe le mivavaka fa hitako hoe tsy ampy, tsy ampy mihitsy fotoana ifandraisako amin'ny Tompo sy vavaka, 2 volana, fa tena tsapako hoe mihamaina aho an, tena tsapako hoe manomboka mifoha, manomboka ny sofiko maheno, maheno olo miresaka raha dia efa sensible tonga dia efa mandray an'ilay izy aho. Misy olona manao fihetsika hafahafa tonga dia tonga ilay fahatezerana sy sy inona moa ty fanafitohinana satria tsy ampy ilay vavaka. Misandroatra io raha vao tsy mitohy ilay vavaka antsika, raha vao tsy ombona amin'ilay vavaka, vavaka, vavaka. Ifonanao foana ny lela, maso, sofina, ireo rehetra rehetra ireo, fo. Ary mila fotoana mihitsy satria efa manomboka miditra ilay satana misintona sy tsikelikely sy mampiditra an'ireny zavatra ireny raha vao tsy ianao tsy mivavaka. Ka hifona antsika zany amin'ny lelantsika, amin'ny lelantsika hodiovin'i Jesosy, hodiovin'i Jesosy, ho amboarin'i Jesosy. Tsisy afa-tsy Jesosy manamboatra an'io. Jesosy irery ihany. Na hiezaka toy inona aho, an, raha vao tsy miresaka amin'i Jesosy ianao, mivavaka amin'i Jesosy ianao an, dia tafalatsaka foana. Izay ny antsointsika ny Fanahy Masina foana mialoha. Antsoina ny Fanahy Masina hanombo ny nofontsika, hahafahantsika hiditra amin'ny fibebahana, satria Izy, Izy no mitondra antsika amin'ny fibebahana. Amen. Ka hivavaka antsika, hoentintsika amin'i Jesosy ny lelantsika satria tsika olombelona tsy mahavita an'io, tsy mahafehy an'io, tsy mahafehy. Misy miteny antsika, raha vao tsy maty ny lelantsika dia mora amintsika mamaly, mora amintsika misandraotra, mora amintsika miady. Mila vavaka mafy io lelantsika io. Vavaka antsika. Tompo malala Rainay tsara indrindra ô. Indreto izay Tompo malala mbola mifona mandohalika eto anatrehanao. Mandohalika Jesosy ô ny amin'ny hifona manatona ny seza fiandriananao masina ny amin'ny lelako Jesosy ô. Mba amboarinao ny fomba fiteniko Jesosy ô. Satria ny fiteniko dia mandratra ny hafa, ny fiteniko dia mitondra alahelo ny hafa, ny fiteniko dia mandainga, mamitaka, teny mitsikera, fosafosa, fankahalana, fitsarana, tsy fitiavana, valifaty, izany rehetra izany mivoaka amin'ny lelanay Jesosy ô. Tompo malala ô, ny lelanay dia atao lela madio, hitory ny fahatsaranao, hitory ny halebiazanao, Jesosy malala ny hidera Anao, izany no aoka sandratra amin'ity lelanay ity, mba ho lela masina, ho lela masina Jesosy ô, masina ny avoakan'ny lelanay, afo feno fahamasinana, afo feno fahamarinana, Jesosy malala ô, tsy vitanay izany, tsy vitanay Jesosy ô, fa mila Anao hanadio anay, hanamboatra an'io lelanay io Jesosy ô, havaozy ny lelanay, amboaro Jesosy ô, satria miteniteny foana izay, mora aminay mankahala ny hafa rehefa tsy eo ny namanay, rehefa hitanay ny fahalemen'ny hafa dia mora aminay miteny, iza moa izay no mitsara ny namanay Jesosy ô, mifona izay Tompo ô, mifona, mibebaka, mamindrà fo Jesosy. Izy, satria raha mbola velona izahay dia mbola omenao fotoana hibebahana, fa maro ny tsy afaka nibebaka intsony, maro ny tsy afaka nibebaka nanantona Anao. Izahay nefa mbola nomenao fotoana hibebaka, hiova amin'ny fomba fiteninay, amin'ny fomba fiteninay Jesosy. Amboary ity lelako ity Jesosy. Amboary Dada malala ô. Aoka Jesosy ho teny mamy mandrakariva ny aloaky ny vavako. Ho teny mitondra, mitondra fanafahana, teny mitondra fampibebahana ny hafa, satria izany no niantsoanao anay, izany no anirahanao anay Jesosy malala ô. Tompo malala ô, aoka ny teninao no tsy ho afaka eto am-bavako, aoka ny teninao Jesosy no hipololotra eto am-molotro Jesosy ô, aoka ny teninao Jesosy ô no velona ato anatiko ka hivoaka eto amin'ny lelako. Hidera Anao mandrakariva aho Jesosy raha mbola velon'aina, hankalaza Anao mandrakariva raha mbola amenao fofon'aina. Jesosy malala ô, hamasino ny lelanay, hamasino ny lelanay Jesosy ô, amboaro, amboaro Jesosy ô, tefeo Jesosy ô, diovy Jesosy ô. Misaotra Dada malala ô. Aleloia. Amen. Hifona antsika amin'izao fotoana izao ny amin'ny sofintsika. Amin'ny manaraka eo amin'ny 17 by, ohabolana toko fahenina ihany, 17, andininy faha-17 by, dia miteny izy hoe hay tanana moa tiako tenenina, ary ny tanana mandatsa-drà marina. Ny tanantsika, hifona ihany koa tsika amin'ny tanantsika. Dia fantatsika hoe inona ny zavatra noraisintsika, inona no nataon'ny tanantsika, namono olona ve tsika amin'io tanantsika io, tsy voateny hoe misy, tsy voatery hoe misy rà latsaka fa ny teny rehetra nosoratantsika amin'io tanantsika io, teny nandratra ny hafa, teny nanafintohina ny hafa, teny nandatsalatsa ny hafa dia efa namono olona tsika amin'ny tanantsika. Ka mampibebaka antsika Jesosy. hifona amin'io tanantsika io. Jereo fotsiny ny nataon'i Davida. Davida anie tsy namono an'i Oria, vadin'i Batseba, tsy nindray, tsy nitondra antsy izy handeha hamono an'i Oria, fa ny tanany. Hitantsika ilay fihevitra ratsy niditra ao amin'ny fisainany. Dia avy eo nandefa, nanoratra izy ny tanany izay handefa an'i Oria any an'ady, dia nomeny an'i Job, i Joaba ny taratasy hoe alefaso aloha izy ho faty amin'ireo mpiady. Namono olona Davida, namono olona Davida. Ny amin'ny tanany izay nanoratra an'iny taratasy iny. Ka ny zavatra rehetra soratin'io tanantsika io na any amin'ny WhatsApp, na any amin'ny Messenger, na any amin'ny Facebook, mila antsika mandini-tena tsara sao dia mamono olona ny tanantsika. Ny tanantsika maika hiantso telefaonina hanaratsy ny hafa, hitsikeran'ny hafa, efa mamono olona antsika mandatsa-drà. Hibebaka antsika amin'i Jesosy. Ho diovin'i Jesosy ny tanantsika. Ho tanana madio. Afaka hanandratra an'io tanantsika io any amin'i Jesosy tsika rehefa madio io tanantsika io. Fa raha maloto, miampanga antsika ilay fahavalon'i Satana. Nasandratra antsika io tanantsika io. Eo ilay mpampanga miteny hoe izy ary avy nandatsa ny namany vao teo. Izay no hibebahantsika. Izay ny antony hibebahantsika. Alohantsika hiditra amin'ny fiderana, alohantsika hanolotra ny tenantsika, alohantsika handroaka ny devoly satana, mila mibebaka antsika. Hifona antsika amin'io tanantsika io. Na nangala-pihinana antsika amin'io tanantsika io, dia efa nangalatra antsika izay. Indrindra moa naka ny zavatra tsy antsika fa fantatsika izay, na vola io, na akanjo io, n'inon'inona io dia efa nangalatra antsika. Hibebaka antsika. Jesosy malala ô, mbola manantona Anao izay Jesosy ô, mitondra Jesosy ô. An'ity tanako ity eto anatrehanao Jesosy ô, tsy mendrika Jesosy ô. Ny tananay izay asandratray any aminao. Nefa feno rà, feno rà Jesosy. Mifona Jesosy. Raha naka volan'olona izay ka tsy naverinay. Mifona Dada ô. Mifona Jesosy ô. Raha nanoratra izahay ka nandeha nankahala ny hafa, nanoratra izahay ka nandeha nitsikera ny hafa, nanome tsiny ny hafa, nifosa ny hafa, efa mamono olona izahay Jesosy ô. Mifona izahay Jesosy ô. Ny amin'ny heloka vitanay amin'ity tanana ity. Mifona Dada malala ô. Mifona Jesosy ô, amin'izay rehetra nataon'ity tanako, nahalatra sakafo, nahalatra akanjo, nahalatra vola, na fiampangana, ny soratra rehetra nosoratako, mifona Jesosy ô. Mifona Dada. Mifona Jesosy. Diovy ny tananay Jesosy ô. Mba ho masina eo anoloanao. Jesosy ô, mifona Dada malala ô, raha nalaky niantso olona izahay vao misy zavatra mitranga dia miantso olona, miantso etsy, miantso ery, mitady fanamarinan-tena, Tompo malala ô, mifona Jesosy ô. Anisan'izany raha ny tenako Jesosy ô, ka dia mibebaka eto anatrehanao. Fa raha izay manafina ny fahotanay dia tsy ambinina, fa izay mitsotra eo anoloanao no ankasitrahanao, no henoinao. Koa mitaraina eto anatrehanao izay, miteny izay rehetra nataonay teto anatrehanao izay Jesosy ô. Henoy ny vavakay, henoy ny fifonana entinay Jesosy malala ô. Misaotra indrindra Tompo. Misaotra fa efa mamela ny heloka Ianao. Aleloia. Amen. Hifona antsika ny amin'ny sofintsika. Ny sofintsika. Inona ny zavatra nrenesinao amin'io sofinao io? Inona ny zavatra nenoinao amin'io sofinao io? Inona ny zavatra nenoinao? Mihaino hiran'izao tontolo izao tsika, maloto io sofintsika io. Mihaino feon'olona tsika, maloto io sofintsika io. Aleloia. Masina zany, tempoly masina zany, mila miambina mandrakariva. Izay mahasarotiny an'i Jesosy antsika ny miharoharo. Satria tsika milaza ny tenantsika kristiana. Ka le olona mbola manao teny vetaveta, teny faharatsiana, teny fankahalana, amin'ireny tsika miara-mipetraka amin'ireny. Aleloia. Mandoto ny sofintsika fahotana na tsy miteny tsika fahotana. Indrindra moa ny olona miresaka amintsika, miantso amintsika, miteny zavatra rehetra tsy voahevitra, teny fosa, lainga, Teny fanaratsiana mandoto ny sofintsika tsika. Tsika anatin'izany daholo. Hibebaka tsika. Bebaka amin'i Jesosy tsika. Ka manomboka izao aorian'ny fibebahana izay ataontsika dia tsy handeha amin'izay intsony tsika. Hifona tsika tompoko. Tompo Andriamanitra ô, Rainay tsara indrindra. Mifona aho Jesosy ô ny amin'ity sofiko. Jesus. Nifona Jesosy amin'ity sofiko ity Jesosy izay mihaino feon'olona, mihaino resak'olona, mihaino olona etsy sy eroa. Jesosy mamindrà fo aminay. Ny sofinay dia atao sofina hadio, ny sofinay dia atao sofina hadio Jesosy. Diovy ny sofinay fa mbola miharoharo, diovy ny sofinay Jesosy fa mbola mihaino teny etsy sy eroa. Mifona Dada malala. Diovy ny sofiko ankavia ankavanana Jesosy ô. Mbola miheno, miheno tenin'olona ka mora tafintohina, mora tezitra, Tompo malala ô. Mifona eto anatrehanao, mifona diovy ny sofiko Jesosy ô. Jesosy malala ô, aoka ny sofiko Jesosy ô, ny teninao no henoin'ny sofiko, ny fiderana Anao no henon'ny sofiko, ankoatr'izay Jesosy ô, esory, alaviro, Hongoto Jesosy ô, amin'io sofiko io, amin'io sofina io Jesosy ô. Mamindrà fo aminay tsirairay avy. Mamindrà fo Jesosy ô. Diovy ny sofinay mba ho sofy masina Jesosy ô. Masina ho Anao. Masina ho Anao ny sofinay Jesosy ô. Koa henoy ny fifonanay Jesosy ô. Henoy ny fifonana izay entinay Jesosy ô. Tompo malala ô, diovy, diovy tsy hihaino teny tsikerana. Diovy tsy hihaino teny fozafoza. Diovy ny sofinay Jesosy ô. Aoka Ianao mandrakariva no hiteny amin'io sofinay io. Izay mahatonga anay tsy maheno ny feonao satria loto no feno amin'io sofinay io. Mamindrà fo Dada ô, mamindrà fo Jesosy ô. Diovy ny sofiko, diovy ny sofiko, sasao ny sofiko Jesosy malala. Ny tananao misy holatra, ny tananao misy olitra Jesosy malala. Hanala ny fako rehetra, ny fakofako afafin'i satana amin'io sofinay io Jesosy malala ô. Mba hadio hangatsakatsaka ny sofinay. Misaotra Jesosy ô. Amen. Amen. Mbola ao amin'ny fifonana ihany tsika. Vakintsika ao amin'ny andininy faha-18. Ny fo mamoron-tsain-dratsy. Ny fo mamoron-tsain-dratsy dia tsy eken'ny Tompo ihany koa ny fontsika. Ao amin'io fontsika io, ao ny fahatezerana, ao ny avonavona, ao ny fankahalana, ao ny fanafintohinana, ao ny fihatsaram-belatsihy. Maro, maro. Satria avy amin'ny zavatra rehetra izay nibebahantsika rehetra teo izay, miditra ao anatin'ny fontsika. Ny maso aloha dia ny fandrenesana dia avy eo ny maso. Ireo roa ireo no idiran'i Satana dia ao amin'ny fisainana. Amen. Satria raha tsika tsy nahita, raha tsika tsy nandre, inona mahatonga antsika rehefa tsika mitokana? Mitokana antsika mitady an'i Jesosy. Mamono téléphone, mamono télévision. Misy zavatra hitantsika, tsy zavatra hita fa anatin'ny trano anankiray, rindrina ao anatin'ny chambre anankiray tsika zany hitady an'i Jesosy. Tsisy olo hifampiconnecte amintsika ohatra hoe mandritra ny un mois. Manaova an'izay ianao vao hitanao hoe manadio anao tanteraka Jesosy. Satria tsy mahita olona ianao, satria tsy mahay miresadresaka ianao, tsy tonga amin'ny fisainanao ny zavatra rehetra any ambadimbadika any tsisy raha hitanao. Fa inona mampaloto antsika? Le manodidina antsika. Reo le mandoto antsika. Zay mahatonga antsika mpitandreman'ny Tompo. Zay mahatonga antsika hoe mila antsika mana fotoana mitokana mba hanadiovan'i Jesosy antsika. Fa raha tsy zay miharo, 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 tafalatsaka, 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 tafalatsaka. Amen. Satria ao anatin'ny rindrina efatra eo ianao tsy haheno n'inon'inona, tsy hahita n'inon'inona. Manatrika anao ny Tompo. Satria masina Andriamanitra. Masina. Izay mahatonga antsika zany raha vao mahita zavatra, maheno ny feo, ah izao no nataon'i anona, ah fihetsiky ny tandroany izay, fomba fijeriny anahy izay, miditra amin'izay ilay fisaintsainana, misaintsain'ny devoly amin'izao, ataovy an'izao, hitanao izao, izao, izao. Miditra anatin'ny fo amin'izay. Ao amin'izay ilay fankahalana, ao amin'izay ilay tsy fitiavana, ao amin'izay ilay valifaty, tsy famelan-keloka, fahatezerana, avonavona, mivoaka eo amin'ny lela amin'izay. Dia miantso ny hafa amin'izay, hitanao izao izao izao. Efa devoly namolavola niditra amin'ny rehetrarehetra amin'io tenantsika io. Hein? Mivoaka eo amin'izay. Tonga amin'izay ny ady, tonga amin'izay fifamaliana, tonga amin'izay ny tsy fankazahoana. Izay ilay tanjona ny devoly. Ka tsika ny tempoly ny Fanahy Masina. Tsy miditra amin'ny toerana maloto ny Fanahy Masina. Tsy miditra. Na miteny amin'ny teny tsy fantatra tsika, na maminany tsika, na mahita fahitana tsika, ka raha maloto ny tenantsika, tsy avy amin'i Jesosy izany. Maloto. Haleloia. Raha tsika koa manana fiainana fibebahana tahaka an'i Davida, tahaka an'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo, manamasina antsika ny Tompo. Fa misy efa mandeha fotsiny, efa fahazarana. Ka hifona antsika ny amin'ny fontsika io, ho diovin'ny Tompo, ho fo madio, ho fo madio. Ka niniana izany zavatra hitantsika, rentsika, sy ny sisa, mandohalika antsika mifona ho an'iny olona iny, mibebaka antsika mangataka famindrampon'ny Tompo, mifona antsika manatona an'i Jesosy amboariny ny fontsika, ny fisainantsika, ny masontsika, ny lelantsika tsy handeha hifamaly an'iny olona iny. Izay ilay fiainana, fahamasinana, fahamarinana. Hifona antsika. Hifona amin'i Jesosy tsika satria tsika maloto fo tsika. Maloto fo. Jesosy irery ihany no afaka manadio antsika. Izay tsy madio am-po izy dia tsy hahita an'Andriamanitra. Ka mahatonga antsika tsy te hihavana amin'olona. Tsika nefa natao hihavana amin'ny olona rehetra. Hafa indray ilay hoe ianao tsy te tsy te hoe hiaroaro amin'olona andeha ary andeha ary nefa fonao madio hafa izay. Ohatra ianao tsy hiaraka amin'olona noho ny fonao maloto. Izay ianao sy Jesosy, izay ilay maloto fo izay. Tsy haharontsika, tsy haharontsika izay. Ny mpianatra tsy nandeha niharoharo nandeha ary à gauche à droite fa tsy ny fony tsy naloto. Samy hafa izay, samy hafa. Tsy midika satria misy koa ny miteny an'izay hoe ahoana ianao mitokana foana anao izao satria ianao tsy satria ianao izany maloto ny fonao. Non, tsy voatery maloto ny fon'ilay olona hiarovany tena. Mijere ianao raha mpaminany tena mandeha amin'ny fahamarinana fahamasinana. Tsy tian'ny Tompo mihitsy hiharoharo mahasarotina an'Andriamanitra satria ilay hosotra izay omen'ny Tompo azy mila arovana ilay hosotra satria mamono ilay hosotra omen'ny Tompo anao, ilay mamono ilay Fanahy Masina, ilay fiharoharoana, ilay fihenoanao ilay resaka, ilay voalaza rehetrarehetra teo. Maty ilay Fanahy Masina miala. Hivavaka antsika hifona. Ho diovin'i Jesosy ny fontsika, ho sasan'i Jesosy hanana fo madio tsika. Fo madio na dia hoe irery tsika, na dia tsy miaro amin'iza n'iza tsika, madio ny fontsika, tsy manana loto na amin'iza na amin'iza fona tsika. Tompo Andriamanitra ô, mamindrà fo aminay, mpanota izay Jesosy. Mitondra ny foko eto anatrehanao Tompo ô, ho diovinao ny foko, ho sasanao ny foko. Fa ho ianao izay tsy madio am-po dia tsy hahita an'Andriamanitra. Diovy ny fonay Jesosy ô. Mba hiala ny fo feno fahatezerana, hiala ny fo feno avonavona, hiala ny fo feno fankahalana, hiala ny fo feno tsy fitiavana, tsy famelan-keloka. Mifona Jesosy ô. Ny fihatsaram-belatsihy, Jesosy ô diovy ny fonay, diovy ny fonay, diovy Jesosy ô. Hiala ny loto rehetra fafin'i Satana amin'io fonay io. Hiongotra ny ratsy rehetra ao anatin'io fonay io. Fa ny fonay dia hadio manomboka izao Jesosy ô. Ny fonay Jesosy ô, dia fo feno fitiavana, fo feno fiadanana, fo feno fifaliana, fo mandeha araka ny fahamarinanao, fo feno fanetren-tena. Jesosy ô, diovy ny foko. Diovy ny foko Dada malala o. Aoka ny tananao mahery ilay misolatra hanala, hanongotra izay rehetra tsy nambolenao ao anatin'ny fonay tsirairay avy. Misaotra dera laza Jesosy o. Atolotray Anao irery ihany amin'izany vavaka entinay izany. Misaotra Jesosy o. Amen. Haleloia. Farany dia ny tongotra antsika. Eo amin'ny andininy faha 18 by, Ny tongotra malaky mihazakazaka hanao ratsy. Ny tongotra malaky mihazakazaka hanao ratsy. Mandeha mankaiza ny tongotra antsika? Mihazakazaka mankaiza ny tongotra antsika? Malaky mandeha any an-tranon'ny anona ianao hiteny an'i anona. Mandeha any an-tranon'i Rabe ianao hifosa an'i Rakoto. Tongotra efa mihazakazaka mankaiza mankany amin'ny fahaverezana, mankany amin'ny fiainantsika. Hifona antsika amin'io tongotritsika io. Mihazakazaka mankaiza ihany koa ny tongotritsika. Misy fety, misy fety tsy tokony handehananao, maika ny tongotrinao handeha any. Efa mihazakazaka malaky ianao handeha hanao ny ratsy. Tsy izay tiantsika andehanana no andehanantsika. Toerana manome voninahitra an'Andriamanitra ve io toerana andehananao io? Mila manontany Tompo aloha ianao. Fa raha tsy izay, any ianao tsy miditry ny Fanahy Masina, ivelan'ny Fanahy Masina, avelan'ny Tompo any ianao izay mahazo anao any. Hitantsika. Eto aho mampahatsiahy ny Fanahy Masina ahy. Misy olona, reny olona ipetrahany, ipetrahan'i Satana reny. Ohatra misy fiangonana mafana io fiangonana io, feno Fanahy Masina io fiangonana io. Dia miteny le devoly, presque zay raha mino témoignage ianao, fijoroana vavolombelona, miteny le devoly hoe aza makany ianao, satria tsy afaka miditra ao izy ireo, satria feno ny fanatrehan'ny Fanahy Masina. Tahaka izay koa Jesosy, tahaka izay koa Jesosy. Andeha tsika amin'ny toerana feno olona mpisotro toaka, olona mpijangajanga ao, olo mpiteny ratsy ao, olo mpaniratsira ao, mandeha makany tsika satria hitory, hitory an'iza anao any, hitory an'iza? Non, tsy hoe izay tiantsika andehanana no andehanantsika. Tonga any ianao, ivelany koa ilay Fanahy Masina fa tsy miaraka aminao miditra ao dia izay mahazo anao ao. Aleloia! Satria ilay zavatra ataon'Andriamanitra io ihany no angalan'ny devoly tahaka, fa antsika kristiana mandeha amin'izay tiantsika andehanana, mihina amin'izay tiantsika hihinanana. Non! Non, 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 non. Tsy trano rehetra andehanantsika hihinanantsika. Tsy haintsika hoe fanahy inona ao anatin'io trano io. Fanahy inona? Miditra ny devoly amin'ny alalan'ny sakafo. Miditra ny devoly amin'ny alalan'ny sakafo. Io olona mikarakara sakafo io ve olona manana Andriamanitra? Olona manana Andriamanitra? Sao dia olona mpijangajanga? Sao dia olona manao masturbation? Iny tanany maloto iny mihinana sakafo ao anao. Eh? Mila intelligent ny kristianina, mila intelligent. Ny olona ampiasain'ny devoly io, tsy mihina ze raha, ny devoly miteny hoe tsy azonao hanina io, tsy mihina izy. Fa ny kristianina, non. Jesosy tsy nanafoana ny lalàna, ny didiny, be dia be io didin'Andriamanitra io, be dia be. Izay mila ambenantsika, hiarovantsika tena raha tena tiantsika hitoetra ao anatintsika ny Fanahy Masina. Na iza no tsiny anao satria ianao tsy mandeha amin'io toerana io, tsy maninona, tsy olona ilako sitraka fa Andriamanitra. Mety hatahotra anao satria ireo namanao hiteny anao amin'izay hoe ianao tsy mamonjy anay, izahay koa tsy hamonjy anao. Tsy maninona fa ny Tompo tsy hamela anao irery. Marina fa mandeha fahendrena tsika. Misy ihany koa izany zavatra angatahanao amin'izao, mety hampandehanan'ny Tompo anao, tsy voatery hoe tsy handeha foana ianao. Non, tsia tsy izay, misy fotoana andehananao. Misy fotoana andehananao raha alefan'ny Fanahy Masina, omen'ny Tompo anao mandehana. Fa anontanio an'i Jesosy foana, satria mampalahelo ny Fanahy Masina ianao raha mandeha foana tsy manontany an'i Jesosy. Na izy ary kristiana io olo io, manontania an'i Jesosy foana. Satria mety hanongotra ilay Fanahy Masina ao anatinao. Amen. Point c'est tout, tenenao za tsy afaka tonga, miala tsiny, vita. Inona ny antony ah tsy afaka aho dia vita. Mihazakazaka ny tongotritsika makaiza, ao ihany koa ny mihazakazaka. Mandeha ohatra, mihazakazaka ianao handeha ohatra hoe, raisiko ohatra efa notenenintsika teo ilay hoe mividy zavatra, efa anananao io zavatra io nefa mbola ao izany ohatran'ny hoe te handanindany foana, lasa anao mandeha any amin'ny boutique, any amin'ny mpivarotra sy ny sisa, nefa Tompo tsy maniraka anao handeha hankany. Izany hoe amin'ny zavatra rehetra amin'ny fiainana maha kristiana dia manontany Tompo foana antsika izany amin'ny alehantsika. Na ny olona andehanantsika hitory ny filazantsara, tsy ny olona rehetra hanaiky ny filazantsara. Isaia mpaminany dia niteny, iza no hino ny teny izay ampitondraina anay? Tsy ny olona rehetra, tsy ny olona rehetra mihitsy. Tsy azontsika terena koa, tsy azontsika terena. Raha ny Tompo miteny hoe ndehana teneno amin'ny olona, lasa mandehana ianao. Dia vita iny, miverena. Aza terena. Rehefa ny Tompo tsy mampandeha anao any, aza mandeha, aza toriana. Tsy ny olona rehetra handray ny filazantsara akory, non. Be. dia be ny efa maheno, na any amin'ny télévision, any amin'ny radio, efa maheno mahalala an'i Jesosy, fa misy ny mino, misy ny tsy mino. Ka hifona antsika amin'izao fotoana izao, hibebaka ny amin'ny alehan'ny tongotritsika. Aleloia. Ary ho fafan'i Jesosy ny dian-tongotritsika amin'izay toerana andehanantsika. Indraindray tsika mandeha amin'ny toerana na amin'ny fiara andehanantsika io ary. Izay ny foana angatahantsika ny ran'i Jesosy. Indraindray za tratran'izany mandeha dia tonga dia mangotrokotroka ny tongotro. Misy attaque ao izay. Satria amin'ny toerana tsy tokony nandehananao. Hivavaka tsika. Jesosy malala ô, indreto izay Tompo ô, mbola mifona mibebaka ny amin'izay rehetra toerana nalehanay tsy nankasitrahanao. Mifona Jesosy satria tsy nanontany Anao izahay. Mifona Jesosy satria tsy nanontany Anao ny amin'ny alehako. Nisy toerana izay nandraranao ahy nefa za nandeha. Mifona Jesosy ô, satria ny nofonay mbola mibaiko anay fa tsy ny Fanahinao Masina. Jesosy malala ô, ampianaro izay ahay hanontany Anao, ampianaro izay ahay hanao ny sitrakao, Jesosy ô, ka tsy ny sitraponay no ataonay fa ny sitraponao. Na dia mahita ny namanay mifaly etsy sy eroa ary izay Jesosy ô, rehefa tsy ampandehaninao dia aoka izay hafehy ny tenanay, Jesosy ô. Nifona Jesosy ô. Nifona Dada malala ô. Fafao ny dian-tongotro rehetra izay nandeha any amin'ny toerana izay tsy nankasitrahanao, ka ny fahavalo Satana izay mikasa efa napotika anay. Jesosy malala arovy izahay, arovy izahay. Ka manomboka izao izay Jesosy ô, dia hankatò, hanontany, hihaino ny feonao, hanao ny sitraponao. Misaotra Jesosy ô. Amin'ny fifonana nasandratra rehetra teto fa nihaino anay Ianao. Misaotra amin'ny famelanao ny helokay Jesosy ô. Dera laza, voninahitra Anao, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao hanadio antsika. Aleloia. Alaintsika tsirairay ihany koa ny tenantsika ho diovin'i Jesosy amin'ny rany. Tahaka ny nifonantsika teo. Tahaka ny nifonantsika teo no angatahantsika ny ran'i Jesosy hanadio antsika. Manomboka amin'ny fisainana ho antsika ho diovin'i Jesosy amin'ny rany. Afaka mitsangana anao, afaka mipetraka anao, izay position mety aminao. Satria hivavaka antsika, hivavaka. Satria indraindray tsika mivavaka fa en désordre ny vavaka ataontsika. Tsy araka fitarihan'ny Tompo. Dia indraindray tsika tsy mahazo valim-bavaka, indraindray tsika reraka ka mangataka ny ran'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao, dioviny ny fisainantsika, ho dioviny amin'ny rany. Aleloia. Andriamanitra Tompo, Rainay tsara indrindra, izay nanolotra ny Zanany Lahitokana hisolo anay. Ny ranao tsy very ho azy Jesosy ô nitety teo ambony hazo fijaliana. Tsy very ho azy izany Jesosy ô. Ho fanavotana anay. Fanavotana anay. Jesosy ô. Mangataka ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny fisainako. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô ny fisainako, ny fieritreretako. Ny ran'i Jesosy manadio ny fieritreretako. Ny ran'i Jesosy manadio ny fieritreretako. Diovy amin'ny ranao ny fieritreretako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainako. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manadio ny fisainako. Hatrany amin'ny kiranako Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy, ny voloko, ny lohako, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako, manadio ny kiranina, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ka ny devoly miafokafona ao, dia efa ny ran'i Jesosy manadio, manadio, manasa, manasa ny fisainako, manasa ny fisainako, manasa ny fisainako. Ny fieritreretako, ny fieritreretako, ny ranao Jesosy ô, ny ranao soa Jesosy ô, ny ranao soa Jesosy ô, manadio ny fisainako, Manadio ny fieritreretako. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kilema, ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kilema. Manadio ny lohako, manadio ny voloko, manadio ahy ny fisainako Jesosy ô. Fieritreretako Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ka izay rehetra nangalarin'i Satana amin'io fisainako io Jesosy ô, amin'io fisainako io Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, hiverina aty amiko ny intelligence izay nomenao ahy, hiverina aty amiko ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako. Saotra Jesosy, saotra Jesosy ny amin'ny ranao. Amen. Dia mitohy tsika. Tohy tsika araka ny vavaka nataontsika eo nadio ny diovin'i Jesosy amin'ny rany ihany koa ny masontsika. Ny ran'i Jesosy hanadio ny masontsika. Aleloia. Ny ranao Jesosy ô, manadio ny masonay. Ny ranao Jesosy ô, manala ny kirana rehetra, manala ny loto rehetra, ny aizina rehetra, manajamba ny masonay. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao, mikoriana anatin'ny masoko, mikoriana any anatin'ny masoko, ka ny masoko dia hita ny voninahitrao, ka ny masoko dia hita ny halehibiazanao, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio ny masoko, manadio ny masoko, manadio ny masoko ankavia ankavanana, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, manadio ny masoko, manadio ny masoko, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, koriana amin'io masoko io, koriana amin'io masoko io, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kilema, manadio ny masoko, manadio ny masoko, ny masoko ro, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ka ho faly hibanjina Anao aho, ho faly hibanjina ny hatsaranao Tompo ô, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, mikoriana, mikoriana amin'izao fotoana izao, amin'ny masoko, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, Aleloia, Amen. Mbola hangataka ny ran'i Jesosy tsika hanadio ny lelantsika. Ho diovin'i Jesosy amin'ny rany ny lelantsika. Haleloia. Hiala ny lelan'ny menarana rehetra, ny lela mamitaka rehetra. Ho diovin'i Jesosy amin'ny ran'ilay masina. Jesosy malala ô, diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Ny ranao manadio ny lelako Jesosy ô. Manala ny pentina rehetra, manala ny tasy rehetra, ny ran'i Jesosy manorotoro ny asany menarana rehetra amin'io lelako io. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ran'i Jesosy koriana amin'ny lelako, koriana amin'ny lelako, ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, manadio ny lelako, manadio ny lelako, ka ny lelako hidera Anao, ny lelako hanome voninahitra Anao, ny lelako hitory Anao. Jesosy ô, esory ny lelan'ny lainga, ny fedaka, ny fihatsarambelatsihy, ny avonavona, izay rehetra mivoaka amin'io lelako io Jesosy ô. Sasao Jesosy ô, sasao Jesosy amin'ny ranao, ny ranao Jesosy ô, ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'i Jesosy manapatapaka ny lelan'ny menarana rehetra, manapatapaka ny lelan'ny menarana rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manasa ny lelako, manasa ny lelako, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ran'ny fahamasinana, manadio ny lelako, manamasina ny lelako, ny ranao Jesosy, Ny ranao Jesosy manamasina ny lelako, manadio ny lelako. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Mbola fangatahan'ny ran'i Jesosy foana no ataontsika hanadio ny sofintsika. Ny sofintsika. Ho diovin'i Jesosy amin'ny rany. Hiala ny bouchon rehetra na miankaviana na miankavanana. Hosoran'i Jesosy ny rany. Ary rongotana izay rehetra tsy nambolena ao anatin'ny sofintsika ao. Asandrato ny feonao. Jesosy malala ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny sofiko ankavia, ny sofiko ankavanana, ny ranao Jesosy ô, hanala ny bouchon, hanala ny tasy, hanala ny loto, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, koriana, mikoriana, manadio, manadio. Manadio ny sofiko. Ny Rànao Jesosy. Ny Rànao Jesosy. Ny Ràn'ny Zanak'ondry. Manadio. Manadio ny sofiko. Ny Ràn'i Jesosy. Ny Ràn'i Jesosy. Ny Ràn'i Jesosy. Ny Ràn'i Jesosy. Manadio ny sofiko. Manadio ny sofiko. Ny Ràn'ny Zanak'ondry. Ny Ràn'ny Zanak'ondry Jesosy Krima. Manadio ny sofiko. Manadio ny sofiko. Ny Rànao Jesosy. Ny Rànao Jesosy. Hiala ny loto rehetra. Hiala ny loto rehetra. Hiala ny tasy rehetra. Ny Ràn'ny Zanak'ondry. Ny Ràn'ny Zanak'ondry. Manadio. Manasa. Manasa ny lelako. Manadio ny lelako. Ny Rànao Jesosy. Ny Rànao Jesosy. Ny Rànao Jesosy. Diovy Jesosy. Diovy Jesosy. Diovy ny sofiko. Diovy ny sofiko Jesosy. Amin'ny Rànao. Amin'ny Rànao soa. Amin'ny Rànao soa. Ny sofiko. Ny masoko. Ny lelako. Ny fisainako. Ny masoko. Diovy amin'ny Rànao. Diovy amin'ny Rànao. Ny sofiko. Aleloia. Misaotra Jesosy. Amen. Ny tanana tena hoe ajobokontsika amin'ny ràn'i Jesosy. Ajobokontsika amin'ny ràn'i Jesosy ny tanantsika. Imagineo, saintsaino mihitsy hoe eto ny ràn'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Hanadio antsika tanteraka. Hanasa antsika tanteraka. Aleloia. Eny Jesosy malala ô, mbola mangataka ny rànao izay hanadio ny tananay Jesosy ô. Ajoboko ny tanako amin'ny ràn'i Jesosy Kristy Tompo. Ny tanako, izay rehetra niampangany fahavalo ahy, izay rehetra voasoratra rehetra nataon'ity tanako ity Jesosy ô. Jesosy malala ô, diovy amin'ny rànao, sasao amin'ny rànao, hiala ny loto, hiala ny loto, hiala ny tasy, Ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, manadio, manadio ny tanako, manadio ny tanako, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, manadio ny tanako, manadio ny tanako, ny rànao Jesosy, ny rànao Jesosy, ny rànao Jesosy, manadio ny tanako, manasa ny tanako, ny rànao Jesosy, ny rànao Jesosy, manadio ny tanako, manasa ny tanako, ka ny tanako asandratra any Aminao, hanome voninahitra Anao, Jesosy malala ô, diovy amin'ny rànao ny tanako, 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 Jesosy ô, ny rànao ajoboko, ajoboko ao anatin'ny rànao ny tanako, ny rànao Jesosy ô, ny rànao Jesosy ô, manadio ahy ny rànao, manadio ny rànao, ny amin'ny tanako, ny amin'ny tanako, diovy amin'ny rànao Jesosy, diovy amin'ny rànao Jesosy, ny rànao Jesosy manadio ny tanako, ajoboko ao anatin'ny rànao, ajoboko ao anatin'ny rànao Jesosy ny tanako, ho fotsy hangatsakatsaka, ka hasandratra any Aminao, ka hasandratra any Aminao, diovy amin'ny rànao Jesosy, diovy amin'ny rànao Jesosy, Aleloia, Aleloia. Mbola hangataka ny ràn'i Jesosy tsika hanadio ny tongotra antsika amin'ny toerana rehetra nalehantsika ho fafan'i Jesosy amin'ny ràny mba tsy hisy trace hiampangan'ny fahavalo Satana satria Satana dia miampanga foana izy. Avelany tsika handeha amin'izay tiantsika dia avy eo miampanga izy. Ka ny ràn'i Jesosy hamafa ny toerana rehetra nalehan'io tongotritsika io tsy nankasitrahan'i Jesosy. Aleloia. Ny rànao Jesosy ô, ny rànao Jesosy ô, manadio ny tongotro, manasa ny tongotro, ny rànao Jesosy ô, ny rànao Jesosy ô, ny rànao Jesosy ô, manadio ny tongotro, manadio ny tongotro, manadio ny tongotro, manala ny tasy rehetra, ny tasy, ny toerana rehetra nalehan'ny tongotro, tsy nankasitrahanao, Jesosy malala ô, diovy amin'ny rànao, diovy amin'ny rànao Dada. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô, diovy amin'ny rànao Jesosy. Rànao Jesosy hanadio ny tongotro, ny rànao Jesosy hanadio ny tongotro, ny rànao Jesosy hanadio ny tongotro, ny rànao Jesosy manadio ny tongotro, manala ny tasy, manala ny loto, ny rànao Jesosy, ny rànao Jesosy, ny rànao Jesosy. Aleloia, Aleloia. Manadio ny tongotro aman-tanako ny vatako rehetrarehetra Jesosy a, satria izaho dia tempolin'ny Fanahinao Masina. Misaotra Tompo. Amen. Ao amin'ny fangatahan'ny ran'i Jesosy ihany tsika, hisotro ny ran'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao, tena hoe ho fotsy hangatsakatsaka tsika. Sotroy ny ran'i Jesosy. Sotroy hanafaka anao, hanadio anao tanteraka ny any anatintsika any satria tsy fantatsika nisy sakafo nohanintsika tonga poizina ao anatintsika ao izany mety tsy fantatsika. Tonga poizina. Fa amin'ny fotoanan'andro no mivoaka ilay aretina. Matetika ilay sakafo fihanintsika ireny mitondra aretina izay midika fa misy esprit izy ireny, misy fanahy ratsy miditra amin'ny alalan'io sakafo io. Ka hisotro ny ran'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Manana mihitsy ianao faharetana hisotro ny ran'i Jesosy tsika mandritra ny 30 minutes hanadiovany antsika tanteraka, hanalany ny tasy rehetra, ny aretina rehetra miafina any anatin'ny rehetrarehetra. Aleloia. Havaka antsika. Jesosy malala. Ndreto izay Jesosy mbola mangataka ny ranao. Ny ranao hosotroiko Jesosy aho satria ny ranao mitondra fiainana. Hosotroiko ny ranao Jesosy. Hodiovinao Jesosy ny rako aminy, ny fanahiko amin'ny ranao. Alohan'ny hivavahantsika, diniko a, vakiko ny tenin'Andriamanitra satria le tsika misotro ny ran'i Jesosy dia le fanahintsika no diovina amin'ny ran'i Jesosy. Satria ny fanahintsika koa mila masina. Ny fanahy koa dia mahatonga hoe misy hoe fahotana ihany koa amin'ny fanahintsika io raha tsy diovintsika amin'ny ran'i Jesosy. 18 ran'i Jesosy. Ny fanahintsika izany satria ny fanahintsika indraindray mandeha amin'ny toerana tsy izy rehefa tsika matory dia mampanota antsika izay zavatra izay satria ny fanahy raha tsika matory ny fanahintsika tsy matory. Dia indraindray ilay fanahintsika ao anatintsika matory devoly tonga satria fantany hoe tsy tompon'ny tenantsika tsika rehefa matory. Dia rehefa tonga ilay devoly dia mitondra sakafo. Ny fanahy tsy natao hihinana. Tsy natao hihinana sakafo ny fanahintsika. Iny zavatra omen'ny devoly anatin'ny torimaso izy mamahana sakafona dia poizina iny. Hamono ny ara-panahintsika. Be dia be ny ny ankizy tratran'izany, manonofy foana izy dia misakafo foana, ratsy be, ratsy be. Ka ny ran'i Jesosy irery ihany izany no hanafaka antsika amin'iny, hanadio ilay fanahintsika. Satria ny ran'i Jesosy nafoiny teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana azy anao. Iny ny fanafodiny manafaka antsika, manadio antsika. Ka raha ny fanahintsika ihany koa mandehandeha any anatin'ny haizina, amin'izay fotoana izay koa ny fanahinao dia ny fanahin'ny sorcellerie, fanahin'ny famosaviana koa no mi-envoûter ilay fanahintsika. Ka ilay fanahy izany dia io ilay maha antsika antsika. Ka mila izany izy diovina amin'ny ran'i Jesosy ihany koa. Teo tsika dia ilay nofontsika ty, vatantsika ty, diovina amin'ny ran'i Jesosy. Izay ilay hoe fahamasinana anatiny, ivelany, fahamasinana âme, corps, esprit, fahamasinan'ny vatana, saina, fanahy. Mila masina izy telo ireo. Mila masina. Fahavokisan'ny fanahy dia ny tenin'Andriamanitra. Tsika mino ny tenin'Andriamanitra ohatr'izao. Fa tsy ilay tsika matory na ilay tsika maty sanatrian'izany fa ilay tsika velona no velona koa ny fanahintsika, no mihinana ny tenin'Andriamanitra ny fanahintsika, miaina amin'ny tenin'Andriamanitra, ilay fandehanantsika amin'ny fahamasinana, ny fahamarinana dia dikan'izay velona ilay fanahintsika. Ny fanahintsika koa mahavelona ny fanahintsika dia tsika ilay mivavaka isan'andro isan'andro. Ilay tsika mifady ihany, ilay tsika mitady ny tavan'Andriamanitra, ilay tsika mitady an'i Jesosy foana, ilay tsika mangetaheta ny zavatra ara-panahy foana, amin'izay fotoana izay velona ny fanahintsika. Ka ilay fanahintsika io izany, io izany dia tena hoe mila antsika eo amin'i Jesosy. Hodioviny amin'ny rany. Dia ny fanahintsika koa. Izay dia mahatonga hoe na dia mbola velona ary tsika, ohatra ka tsika zany tsy mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra, olona tsy manana an'i Jesosy, dia le fanahy na nanota tsika tsy nibebaka, dia le fanahintsika voafatotra any amin'ny fiaina tsy hita. Le tontolon'ny ara-panahy no ambarako eto. Le tontolon'ny ara-panahy. Ka iny zany afaka le fanahintsika, indraindray le fanahintsika any anaty rano. Indraindray le fanahintsika voafatotry ny fanahin'ny zazavavin-drano any anaty rano. Indraindray le fanahintsika, tsika velona le nofontsika fa le fanahintsika efa maty. Dia indraindray koa le fanahintsika voafatotra any anatin'ny fasana. Dia le fanahin'ny fahafatesana zay. Dia le voafatotra, ianao mahalala ny ara-panahinao hoe ahoana. Ny fanahinao raha voafatotra any anaty rano dia fantatrao anao hoe tafiditra foana le fanahin'ny esprit de séduction, fijejojejoana, fireharehana, dikan'izay le fanahinao voafatotra any ho any. Ao ihany koa hoe le fanahinao voafatotra anatina vilany, marmite, dia eo ianao le sakafo foana, sakafo foana, manofy misakafo foana, voafatotra le fanahinao. Ao ihany koa ny anaty bouteille, dikan'izay le fanahinao tsy afaka mandeha, limite. Vao misy zavatra ataonao ohatra hoe mivavaka anao adiny iray, dia tsy afaka mihoatra an'iny ianao, fa vao mivavaka mihoatra ianao dia matory na mivavaka mihoatra ianao dia misy attaque na mivavaka, voalimite dikan'izay le fanahinao, voafaritra anaty zavatra, misy anaty prison. Ianao mahalala hoe aiza ho aiza ny fanahinao amin'izao fotoana izao, e mandeha afaka marina ve ny fanahintsika? Efa mihaona an'Andriamanitra marina ve ny fanahintsika? Ka hangataka antsika ny ran'i Jesosy, hosotrointsika ny ran'i Jesosy hanadio ny fanahintsika. Vakiko ny Salamo faha-24, andininy faha-4 b. A. Ao b izy eto. Vakiko manomboka amin'ny andininy faha-4 amin'ny anaran'i Jesosy. Izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga na mianiana hamitaka. Hitantsika amin'izay hoe dia fanahintsika koa izany. Raha vao voafatotra io, ohatra hoe voafatotry ny lelantsika, dia eo tsika le mandainga foana tafalatsaka amin'ny lainga. Io zavatra tontolon'ny ara-nofo io dia any amin'ny tontolo ara-panahy. Amen. Tsika teo nangataka an'i Jesosy nifona antsika ho ny vatantsika, ny amin'ity tenantsika ity. Amin'izao fotoana izao le fanahintsika angatahantsika amin'i Jesosy ho sasany, ho dioviny tanteraka amin'ny alalan'ilay rany. Amen. Jesosy malala ndreto izay Jesosy malala mbola mangataka ny ranao, ny ranao ilay masina hanadio ny fanahinay mba tena tsisy pentina ny fanahinay, ny fanahinay Jesosy malala ho sasanao amin'ny ranao. Ary amin'izao fotoana izao Jesosy dia ho sotroiko ny ranao hanadio ny fanahiko tanteraka Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy sotroiko. Hanadio ny fanahiko. Hanadio ny fanahiko. Hanafaka ny fanahiko. Raha voafaritra any ho any. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao sotroiko Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Hanadio ny any anatin'ny vatako rehetrarehetra any. Jesosy ô, ka ny aretina miafina any Jesosy ô, ny code rehetra fafin'ny satana any anatiko any Jesosy ô, ny ranao manafoana an'izany, ny ranao mandoro an'izany, koa sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ho lafaka aminao aho Jesosy, ho lafaka aminao aho Jesosy, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy. Hanafaka ny fanahiko, hanafaka ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, Sotroiko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ranao Jesosy, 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 ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, anadio ny fanahiko, anadio ny fanahiko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, hitondra fiainana ho ahy, hitondra fanafahana ho ahy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, ny ranao sotroiko Jesosy, ny ranao sotroiko Jesosy, anadio ny fanahiko, hanasa ny fanahiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Anadio ny fanahiko, anadio ny fanahiko, anadio ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, raha voafaritra any anaty rano ny fanahiko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manala ny fanahiko avy any, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manala ny fanahiko avy any anatin'ny rano, avy any ambanin'ny fasana, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy, miakrize ny cimetière rehetra izay manafokafona ny fanahinay, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, any anaty prison, any anaty prison, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Manala ny fanahiko any ho any, manala ny fanahiko any anaty ala, any anaty prison. Ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko. Mivoaka avy any ny fanahinay, mivoaka avy any ny fanahinay. Ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, manala ny fanahiko any anatin'ny marmite, any anaty bouteille, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, mi-écraser amin'izao fotoana izao, mi-écraser amin'izao fotoana izao, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, olom-baovao ny fanahiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Tatatatatatatatata. Riabaskera babababababa. O rabaskera bababababa. Sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Titatatatatatatata. Sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Tatatatatatatatata. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko. Alléluia. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ranao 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 Jesosy, hanala ny fanahiko, hanala ny fanahiko any amin'ny fiainan-tsy hita, hanala ny fanahiko any amin'ny prison Jesosy ô, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy ô, n'iza n'iza mamatotra ny fanahiko, na any anaty vilany, na any anaty rano, na any anaty bouteille, na any ambany cimetière, ny ranao Jesosy dia mahery, ny ranao Jesosy dia afo, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy a. Sotroiko ny ranao nadio ny fanahiko Dada ô. Sotroiko ny ranao nadio. Sodroko ny ranao Jesosy ô, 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 sodroko ny ranao Dada ô, sodroko ny ranao Jesosy ô, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, ka ny fanahiko hisandratra Jesosy hifandray amin'ny fanahinao Jesosy malala ô, sodroko ny ranao, sodroko ny ranao, sodroko ny ranao, sodroko ny ranao, sodroko. Sotroko ny ranao Jesosy ô, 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 sotroko ny ranao Jesosy ô. Na tanana inona na tanana inona maka ny fanahiko Jesosy ô, dia ho rava izany amin'ny ranao, ho rava izany amin'ny ranao, tsy tokony ny ranao, tsy tokony ny ranao Jesosy ô, tsy tokony ny ranao Jesosy ô, tsy tokony ny ranao, tsy tokony ny ranao. Sotroko ry rarao Jesosy ô, sotroko ry rarao Jesosy ô, sotroko ry rarao Jesosy ô, sotroko ry rarao, ry rarao Jesosy ô, mitondra fiainana ho ahy, mitondra hery ho ahy, sotroko ny ranao, sotroko ry rarao Jesosy ô. Sotroko ry rarao Jesosy ô, sotroko ry rarao Jesosy ô, anadio tanteraka ny fitafiam-panahiko, anadio tanteraka ny fitafiam-panahiko, ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô. Sotroko rarao Dada, sotroko rarao Jesosy, sotroko rarao Jesosy. Sotroko rarao Jesosy, sotroko rarao Jesosy, sotroko rarao Jesosy. Sotroko rano Dada ô. Alléluia, sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao. Haleloia, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao, sotroko ny Sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Dada ô, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, ny ranao soa Jesosy. Haleloia, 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 haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina fa manatrika Ianao Tompo ô. Misaotra Tompo malala ô, misaotra fanadiovanao ny fanahiko, fanadiovanao ny fanahiko. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Amen. Amen. Ny anarantsika dia indraindray misy olona mitondra azy, maka identité-ntsika na ny anarantsika ihany koa. Mety ho voasoratra any amin'ny fiainan-tsy hita. Ka hangataka amin'i Jesosy tsika mbola ny rany ihany angatahantsika. Mbola ny rany ihany angatahantsika hanala, hanadio ny anarantsika any amin'ny bokin'ny fiainantsika. Ho sasany, ho fafany Jesosy amin'ny rany. Aleloia. Asandrato ny feonao, afaho ny tenanao, afaho ny fanahinao. Haleloia. Mba ny anarantsika ho voasoratra any amin'ny fiainana mandrakizay. Jesosy malala ô. Jesosy ô. Ny anaranay Jesosy ô, ny anarako izay efa voasoratra any amin'ny fiainana mandrakizay Jesosy ô, dia tsisy haharombaka an'izany, tsisy hanala an'izany Jesosy. Fa ny ranao masina handrakotra ny anarako, ny identité-ko, ny momba rehetra, ka n'iza n'iza Jesosy mitondra ny anarako, n'iza n'iza Jesosy mitondra ny anarako, aoka Jesosy ho fafanao amin'ny ranao. Ny ranao hamafa an'izany, ny ranao handoro an'izany, ny ranao hamafa ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainantsika Jesosy. Na misy olona mitondra ny identité-ko, na misy olona manao photocopie ny momba ny fiainako, ny ranao Jesosy ô, ny ran'i Jesosy mandoro mandrava an'izany, ny ranao Jesosy ô, manadio ny anarako ary manoratra ny anarako any amin'ny bokin'ny fiainana mandrakizay. Misaotra indrindra Tompo ô. Aleloia. Amen. Eo amin'ny fanadiovana ny ran'i Jesosy tsika amin'ny trano misy antsika. Amin'io trano misy anao io, afafazo ny ran'i Jesosy. Ny trano misy antsika, ny quartier misy antsika, ny fondation ny trano misy antsika. Tsy haiko na haintsika fondation izany hoe ny nanorenana ny trano misy antsika. Tsy fantatsika io trano io na le olona na tsika manofa trano na tsika manan-trano manokana na ny sacrifice ataony satria matetika izany ny olona alohan'ny hamboatra trano misy mifanakena misy rà latsaka, misy biby vonoina dia zay no angatahantsika ny ràn'i Jesosy afafintsika amin'io trano io satria matetika ny trano dia misy ny trano misy angatra, tsy ahafahan'ny mpamosavy tonga foana satria nisy zavatra atao nanaovan'ny olona sacrifice. Ka angatahantsika ny ràn'i Jesosy hanadio ny rindrina, ny tolam-baravarana, ny toilette, ny chambre misy anao, izay rehetra ampiasainao, ny akanjo, ny kiraro anaovanao, fafazo ny ràn'i Jesosy. Haleloia. Jesosy malala ô, indreto izay Jesosy ô, mbola mila ny ranao, mangataka ny ranao Ray mahery Jesosy ô, afafinay amin'ny trano misy anay amin'izao fotoana izao, ny ranao Jesosy ô, afafy amin'izao trano izao, ny amin'ny toilette, ny quatre coins io toilette io Jesosy ô, afafiko ny ranao Ray mahery Jesosy ô, ny amin'ny rindrina, ny amin'ny rano androana, ny amin'ny rano ampiasaina andrahoana, sotroina, ny ranao Jesosy afafy. Afafy ny ranao Jesosy Afafy ny ranao Jesosy Amin'ny toilette ny esprit de serpent rehetra miafokafona amin'io toilette io ny ranao Jesosy ô mandroaka mandrava an'izany ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy ny ran'i Jesosy afafy ny tolam-baravarana amin'izao trano izao ny ranao Jesosy ô afafy amin'ny rindrina ny ranao afafy afafy Jesosy ô ny amin'ny la terre izay tsahan'ny tongotro afafy ny ranao Jesosy ô ny akanjo anaovako ny hanina hohaniko ny rano sotroiko ny ranao Jesosy afafy ny ranao Jesosy afafy afafy ny ranao amin'ny fitaovana rehetra ampiasaiko anaovako ny asanao ny télévision ny téléphone ny ranao afafy ny baiboly afafiko ny ranao Jesosy ny kahie ampiasaiko afafiko ny ranao Jesosy arovy amin'ny ranao Jesosy ny ranao ny air rehetra amin'izao trano izao ny rivotra midy miditra amin'izao trano izao ny ranao no afafy Jesosy eny amin'ny varavarankely ny amin'ny varavarambe ny ranao Jesosy afafy aleloia amin'ny fandriana atoriko ny ranao no afafy ny akanjo ny kiraro anaovako ny ranao no afafy Jesosy mararo arakodabasika rabasika rabababa ny rany zanak'ondry tsisy kilema manadio manasa an'izao trano izao ny ranao no afafy ihany koa Jesosy amin'ny fondation izao trano izao ny nanorenana an'izao trano izao tsy fantatro Jesosy hoe ianao mahalala ny ninan'ny sacrifice nataon'izy ireo Jesosy foanako amin'ny ranao ilay mahery foanako amin'ny ranao ilay mahery Jesosy ny ranao mikoriana hatrany amin'izao fondation izao trano izao Jesosy malala aleloia. Afafiko amin'ny quartier, amin'izao manodidina an'izao trano izao Jesosy ô, manodidina an'izao toerana izao, afafiko ny ranao, afafiko ny ranao Jesosy malala ô. Any amin'ny toerana maro samihafa, afafiko ny ranao, any an-tsena, any amin'ny bureau, any amin'ny hopitaly, any amin'ny magasin, any amin'ny supermarché, afafiko ny ranao ilay mahery Jesosy ô, afafiko ny ranao ilay mahery Jesosy malala ô, any amin'ny toerana maro samihafa, any amin'ny tsy salama amin'izao fotoana izao, afafiko ny ranao ilay mahery izay manasitrana, manafaka, haleloia Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao favy Jesosy ô, eny amin'ny toerana fifamoivoizana Jesosy ô, ny ran'i Jesosy mikoriana eny amin'ny lalana, eny amin'ny arabe, ny ran'i Jesosy eny amin'ny fiara, ny ran'i Jesosy avaviko eny amin'ny rivotra iainanay Jesosy ô. Ny atmosfera amin'izao fiainanay izao Jesosy dia efa mihaloto, maloto, maloto ny fiainanay. Fa afafinay ny ranao Jesosy malala, ny ranao Jesosy hiaro anay, hiaro anay ny ranao Jesosy. Afafy ny ranao, afafy ny ranao, afafy ny ranao Jesosy. Aleloia. Afafy ny ranao eny amin'ny rivotra rehetra iainanay. Afafy ny ranao eny amin'ny rano, rivière, mer, l'eau, rano tsotra, rano mikoriana, rano rehetra any an-dranomasina. Afafy ny ranao Jesosy malala. Amin'izao firenena izao Jesosy, firenen'i Liban izao, afafy ny ranao Jesosy. Any amin'ny firenena misy anay, afafy ny ranao Jesosy. Haleloia. Haleloia, misaotra Jesosy. Amen. Haleloia. Isaorantsika Jesosy amin'ny fanadiovany amin'ny rany. Zava-dehibe ny antsotsika ny rany Jesosy hanadio antsika. Na amin'ny trano io misy antsika io, mila fafintsika foana ny rany Jesosy. Na mandeha na miditra na mitoetra. Mila foana antsika miantso ny rany Jesosy. Mila foana antsika mandroaka devoly satria ny devoly miafokafona fanahy izy. Miditra na amin'ny sary, miditra na amin'ny akanjo. Aleloia. Io rano sotrointsika io. Mila afafintsika ny ran'i Jesosy. Io rano androantsika io. Afafintsika ny ran'i Jesosy satria ny fanahy, ny sirène des eaux, fanahy zazavavindrano, fanahy bibilava miditra amin'ny alalan'ilay rano. Surtout amin'ny toilette tsika. Surtout ny toilette idiran'ny fanahin'ny zazavavindrano, idiran'ny fanahim-bibilava. Ka mila arovantsika amin'ny ran'i Jesosy. Ao amin'ny toilette misy zavatra maro ampiasaintsika. Ny savony, ny shampoing, an'ny zazavavindrano ireny, ny sarisary mipetaka amin'ny toilette, ny savony isan-karazany, ny deodorant, ny maquillage ny rehetra rehetra mipetrapetraka miditra amin'ireny le fanahy zavavindrano ka zay matetika hoe le fanahy zavavindrano amin'ny toilette izy no tena mipetraka, amin'ny akanjo ihany koa satria esprit de séduction izy. Ny fanahim-bibilava moa dia partout. Alléluia. Ka raha tsika zany tsy miambina dia miditra ny satana. Misy fotoana vao vetivety satria efa ela tsy tao amin'ny trano nisy ahy dia nivavaka zay amin'izay rahavavy zay rahavavy mpiara-manompo zany zay nivavaka dia izy nahatsapa izy fanatrehan'ny Fanahy Masina, za koa nahatsapa dia nivavaka an'ilay trano zay alohan'ny hidirako nivavaka an'ilay trano vao nametrahako tanana ilay fandriana fatoriako nahavesatra ny tanako niantso ny ran'i Jesosy zay dia tena tsapako hoe mahavesatra ilay tanako. Amen. Satria na tsika ary tsy eo raha tsika ohatra hoe tsy nandroaka devoly miditra ilay devoly matoritory eny, ampiasampiasainy zavatra eny, ka zay foana zany no angatahantsika ny ran'i Jesosy sy androantsika ny asan'ny maizina. Amen. Zany na tsapa navesatra iny dia hitako mihitsy ilay ran'i Jesosy mikoriana manadio an'ilay fandriana, ny ondana, ilay rahavavy moa niteny anay tena hoe esory izy na ny sanondana sy ny sisa. Amen. Ny devoly tsy tery lalana. Satria tsika raha matory amin'iny fotoana iny dia envoûté dia mavesatra tsika, tsy afaka tsika na mivavaka, tsy afaka tsika manao n'inon'inona, kamo, kivy, hein. Soyez prudent. Mila mailo tsika. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika zany a, hiditra amin'ny tapany faharoa, dia ny fangatahana ny Fanahy Masina. Mangataka ny Fanahy Masina antsika hameno antsika amin'izao fotoana izao. Teto izy nitarika antsika tamin'ny fibebahana. Tena hoe mahafinaritra raha ohatr'izany foana ny fiainana fibebahana ataontsika tena eken'ny Tompo. Mangataka antsika ny Fanahy Masina hitarika eto amin'izao fotoana izao. Efa eto izy. Efa eto tamin'ny fiandohana izy dia efa eto. Ary mbola hameno antsika izy. Angataho, teneno izay rehetra tianao angatahana. Mangataho izy Jesosy dia omena ianareo. Angataka ny zavatra ara-panahy izany. Tena omen'i Jesosy tsika. Ny kristiana tsy mijanona hoe mangataka vady, mangataka trano, mangataka dia vita. Fa ilay zavatra ara-panahy no tena zava-dehibe. Ny Fanahy Masina hameno antsika angatahantsika. Ny Fanahy Masina hitondra antsika amin'ny fahamarinana, ny fahamasinana, fatahorana an'Andriamanitra. Ny Fanahy Masina angatahantsika mba tena hitoetra ao anatintsika, hanamasina antsika tanteraka. Angataho fa omen'i Jesosy izany. Izy manova antsika. Ho tsapanao androany ny présence ny Fanahy Masina. Ho tsapanao mihitsy hoe eo ny Fanahy Masina hanatrika anao. Mahatsapa hafanana ianao. Aleloia. Tena ataovy hoe manatrika ny Tompo ianao dia tsisy zavatra tsaroanao intsony ety ambony tany fa ento mihitsy ny fanahinao miakatra eo amin'ny fanatrehan'ny seza fiandrianany masina. Vavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra, Andriamanitra Ray Zanaka, Fanahy Masina, indreto izay miray saina, miray fo, mangataka ny Fanahinao Masina. Fanahy Masina ô, mangataka ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô, mangataka ny fitarihanao. Midina Fanahy Masina mino anay. Efa eto Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Efa eto Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay Fanahy Masina ô. Avia hameno anay. Avia hameno anay. Ataovy hifantoka any Aminao izay. Hiandrandra Anao izahay. Fanahy Masina ô, midina eto Ianao. Fanahy Masina ô, mamenoa anay Ianao. Eto ny afonao, eto ny fanatrehanao. Tsapako sady izany, efa eto Ianao Fanahy Masina ô. Koa midina hameno anay, midina hitarika anay, ilay Fanahin'ny fahamarinana, ilay Fanahin'ny fahamasinana. Fenoy aho Fanahy Masina ô. Ento amin'ny fitoerana masina indrindra aho Fanahy Masina ô. Ento amin'ny fitoerana masina indrindra aho Fanahy Masina ô. Ahitako ny voninahitrao, ahitako ny tavanao. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, avia mamenoa anay, avia midina ato anatinay. Fanahy mahery Ianao, Fanahy mahery Ianao, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, Fanahy mahery, Fanahin'ny Ray, Fanahy mampibebaka, Fanahy mitarika anay amin'ny marina rehetra, avia midina Fanahy Masina ô, ameno anay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy ny fahamarinanao, fenoy ny fahamasinanao, satria tsy mahay manao n'inon'inona izay raha tsy eo Ianao, tsy afaka manao n'inon'inona izay raha misaraka Aminao, Fanahy Masina ô, Jesus. Fanahy Masina ô avia, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, ameno anay amin'izao fotoana izao, hidina eto ny herinao, hidina eto ny fanatrehanao, eto amin'ny seza fiandriananao masina izay, hifantoka any aminao, hiakatra any aminao ny fanahinay, Fanahy Masina ô, hafanao izay, hafanao izay, hafanao izay Fanahy Masina ô, hafanao ny hafananao, Fanahy mahery Ianao, Fanahy afo Ianao, Fanahy afo. Afo mandoro Ianao, Fanahy Masina ô, handoro ny asan'ny nofo rehetra, handoro ny asan'ny nofo rehetra, Fanahy Masina ô, avia hiredareda ato anatinay, hiredareda ato anatinay, Fanahy Masina ô, avia, Fanahy Masina ô, hanokatra ny masom-panahinay Ianao, hanokatra ny masom-panahinay Ianao, Fanahin'ny Ray, Fanahy mahery, tsy fanahy osa nomenao anay, fa Fanahy mahery. Koa avia Fanahy Masina hamelombelona anay, avia Fanahy Masina ô, fenoy izahay, ilay Fanahy fito avy aminao, dia ilay Fanahin'ny fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, fanoloran-tsaina, Fanahy mahery, Fanahy fatahorana Anao, Fanahy faherezana, avia Fanahy Masina ô, avia fenoy izahay, ilay Fanahy fito manoloana Anao, Ianao ilay Fanahy Andriamanitra ô, araka ny Teninao, izay mivavaka Aminao, dia mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana, koa avia Fanahy Masina, ento amin'ny fanatrehanao izay, Jesus, ento amin'ny fanatrehanao izay. Riaskira babababa. Eto amin'ny fanatrehanao izay. Eto amin'ny fanatrehanao izay Fanahy Masina. Mangetaheta anao izay Fanahy Masina. Dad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 a. Mangetaheta anao izay Fanahy Masina. Mangetaheta anao izay Fanahy Masina. Aoka ianao hameno ahy Fanahy Masina. Aoka ianao hameno ahy Fanahy Masina. Aoka ianao hamelombelona ahy Fanahy Masina. Havia Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina, hameno ny anatiko, hameno ny foko, hameno ny fieritreretako, avia Fanahy Masina, hameno ahy Ianao ka ho velombelona hifaly, faly, feno fifaliana ato anatiko, feno fiadanana ato anatiko, Fanahy Masina avia, satria rehefa tonga Ianao dia izany mihitsy, feno fiadanana ny fonay, feno fifaliana ny fonay, feno. Fahasambarana ny anatinay ka avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy ny fanatrehanao, Jesus, fenoy ny fanatrehanao, fenoy ny fanatrehanao, fenoy ny fanatrehanao, manatreha Fanahy Masina, manatreha le Fanahin'ny Ray, manatreha le Fanahin'ny Ray, Fanahy Masina ô, Masina Ianao, hamasino izao toerana izao, hamasino izao toerana izao, ny afonao manodidina an'izao toerana izao, ny afonao manodidina an'izao toerana izao, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, avia manatreha, avia mitariha, avia mamenoa, Fanahy Masina ô, hisokatra ho anay ny lanitra, sokafo anay ny lanitra, Fanahy Masina ô, ka hivatravatra eto ny ranonorana, hivatravatra eto ny ranonorana, Fanahy Masina ô, ny ranonorana hanome hosotra ho anay, ny ranonorana hanome fitomboana ara-panahy anay, Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, fenoy ilay fanomezam-pahasoavana avy aminao izay, dia ilay Fanahy fahasoavana 9 voalaza ao amin'ny Korintiana voalohany, izay nomenao ny mpianatra fahiny, ary mbola omenao anay ihany koa. Hosory ny afonao izay, hosory ny hosotrao izay, hosory ilay fanomezana fahasoavana avy aminao izay, Tompo malala. Ny talenta hitombo, ny hery hitombo, ny finoana hitombo, Fanahy Masina avia, avia Fanahy Masina, ny fitiavana Anao hitombo hiredareda ato anatinay, ka hosory ny tananay, ka ny tananay hitondra fanasitranana ny hafa. Jesosy ô, hosory ny afonao ny tananay, hosory ny afonao ny tongotray. Jesosy ô, ka ny tongotray dia ny handeha nitory ny filazantsaranao. Hosory ny afonao, hosory ny afonao, hosory ny afonao. Hahatsapa hafanana izay, hahatsapa hafanana izay fa eto Ianao. Fanahin'ny Ray, Fanahin'ny Ray, mamenoa anay, mamenoa anay. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia midina, midina velombelomy, velombelomy ny anatinay, velombelomy ny anatinay, Fanahy Masina. Avia mamenoa anay Ianao, avia Fanahy Masina, mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina. Riaskirabababababababa. Orabababababababa. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina hameno anay, midina hameno anay, midina hitarika anay, Fanahy Masina ô ve, Fanahy Masina ô ve, henoy ilay afonao manontolo, henoy ilay afonao manontolo, Fanahy Masina ô, mila Anao izahay, tsy manao n'inon'inona izahay raha tsy eo Ianao, tsy afaka n'inon'inona raha tsy eo Ianao, Fanahy Masina ô, avia namanay akaiky Ianao, Ianao ilay namanay akaiky, Ianao ilay namanay akaiky, Fanahy Masina ô mamenoa, Fanahy Masina ô midina, avia Fanahy Masina ô, riaskera baskera baba, maraba shekera baba, mararararararara. Ora baskera baskera ba, ora baskera baskera baba ba, Fanahy Masina ô avia, avia Fanahy Masina ô, avia fa mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, avia hampahery anay, avia hanositra anay, Fanahy Masina ô, ilay namanay akaiky Ianao, ilay namanay akaiky Ianao, Fanahy Masina ô avia, Oreabosika rababa, maraboshaka rabababa, riaske rababababababa. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, tsy avelanay Ianao raha tsy mameno anay, mameno ny banga rehetra, mameno izay banga anatinay, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô midina, midina Fanahy Masina ô, ilay Fanahin'ny Ray hameno anay, manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay, ary ho tsapanay sahady fa eto Ianao, ho tsapanay sahady fa manatrika anay Ianao, Fanahy Masina ô, Boshekera bababa, marakosekera bababo, mararararararara bosarararara. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mila Anao izahay, mila Anao izahay, mila Anao izahay. Ora kesikarabo, marakarabo sakarabai arkoda baba, marakoskirabo shirararara. Change l'atmosphère dans cette maison, Saint-Esprit. Change l'atmosphère, Saint-Esprit. Car tu es là, tout ça change. Saint-Esprit de Dieu Tout-Puissant, viens me remplir de ma tête à mes pieds. Remplis-moi, Saint-Esprit, que ta puissance est là. Que ta puissance est là, que ton feu est là. Viens, Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu Tout-Puissant, l'Esprit de sagesse, l'Esprit de te craindre. L'Esprit de Dieu Tout-Puissant, l'Esprit de conseil, l'Esprit de la force, viens me remplir, Saint-Esprit. Viens me remplir, Saint-Esprit. Remplis-moi davantage. Remplis-moi de ta sainteté, remplis-moi de ta fidélité, remplis-moi Saint-Esprit, remplis-moi ton amour, remplis-moi Saint-Esprit, esprit d'humilité, remplis-moi Saint-Esprit, oh rabaskera bo shekera baba baba baba, oh rababa baba baba, que la pluie tombe, que la pluie tombe ici, que la pluie tombe ici, le ciel ouvert pour nous, que le ciel ouvert pour nous, Saint-Esprit de Dieu, remplis-nous les neuf dons, remplis-nous les neuf dons, Saint-Esprit de Dieu, viens me remplir, remplis-moi Papa, tu es mon ami fidèle, tu es mon ami fidèle, viens Saint-Esprit, l'esprit de sagesse, viens me remplir, l'esprit de craindre Dieu, viens me remplir, l'esprit de la force, viens me remplir, l'esprit de conseil, viens me remplir, l'esprit de l'intelligence, viens me remplir, remplis-moi Papa, remplis-moi Saint-Esprit, oh Rabaskera Baba, Masekera Maskera Boshera Baba, l'esprit de feu, feu de sang sur nous, les feux entourés de nous, les feux de Saint-Esprit, dans ma tête, sur ma main, sur mes pieds, sur mes yeux, sur ma langue, mes oreilles, que ton feu de sang, que ton feu de sang, Saint-Esprit de Dieu, viens me remplir, remplis-moi la joie, remplis-moi la paix, remplis-moi la joie, la paix, Saint-Esprit, viens Saint-Esprit. Viens, Saint-Esprit, je sens ta présence, je sens ta présence. Que le ciel ouvert, que le ciel ouvert. Saint-Esprit de Dieu, Esprit de Dieu Tout-Puissant, viens me parler, viens me visiter. Visite-nous, Saint-Esprit. Parle-nous, Saint-Esprit, de nos bouches. Parle-nous, Saint-Esprit, dans nos oreilles. Parle-nous, Saint-Esprit, dans nos cœurs. Parle-nous, Saint-Esprit, dans nos pensées. Saint-Esprit de Dieu, viens me remplir. Viens me remplir. Remplis-moi, Saint-Esprit. Tu es l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Tu es mon ami fidèle. Je n'ai pas l'ami que toi. Tu me conduis dans la vérité, sainteté, fidélité, de te craindre. Viens, Saint-Esprit, apprends-moi. Apprends-moi, Saint-Esprit, de connaître les choses du ciel, de connaître ta volonté, Saint-Esprit. Remplis-moi la foi, Papa. Viens me remplir, car la foi vient de ce qu'on écoute. Saint-Esprit, j'aime écouter ta parole qui me donne la foi. Viens, Saint-Esprit, remplis-nous, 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 Kaskira Baba, remplis-nous. Remplis-nous ton feu, Saint-Esprit. Ton feu descend ici. Ton feu descend dans cette maison. Ta présence, Saint-Esprit, qui me fait du bien. Viens, Saint-Esprit, remplis-moi de ma tête à mes pieds. Remplis-moi de ma tête à mes pieds. Saint-Esprit de Dieu. Oh, Rabaskera Baba, oins ma bouche, oins ma langue, oins-moi, Saint-Esprit. Rabaskera Baba, que ton esprit me oigne, que ton esprit me oigne. Viens, Saint-Esprit, viens, Saint-Esprit. Ta présence est là, ta présence est là. L'atmosphère change, l'atmosphère change, car tu es là, Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Amène-moi de t'adorer, amène-moi de te louer, car tu es Dieu qui est assis sur le trône, mérite d'adorer, d'exalter. Saint-Esprit de Dieu, viens me remplir, remplis ma bouche ta parole, remplis ma bouche ta parole. Saint-Esprit de Dieu, viens Papa, viens Papa, visite-nous Saint-Esprit, visite-nous Saint-Esprit, visite-nous Saint-Esprit, Kerabaskera Baba, Maskera Bashekara Baba, Maskera Baba Baba, Maskera Bashekara Baba, Orabasekara Baba Baba. Tu es là, Saint-Esprit. Tu es là, Saint-Esprit. Oh, Rabaskera Baba. Je sens ta présence. Je sens ton feu. Saint-Esprit de Dieu, remplis-nous. Remplis ma bouche. Remplis ma bouche. Saint-Esprit de Dieu, viens me parler. Viens me visiter. Saint-Esprit de Dieu, viens me remplir. Car la force vient de toi. La force vient de toi. Saint-Esprit de Dieu, viens Papa, viens Papa, viens Saint-Esprit. J'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi. Saint-Esprit de Dieu, viens me remplir la joie. Je sens la joie. Viens Saint-Esprit, remplis-moi la joie, la paix, l'abondance. Saint-Esprit, viens me remplir, viens me remplir. Remplis-moi Saint-Esprit, remplis-moi ta fidélité, ta sainteté, ta pureté. Saint-Esprit, viens Papa, viens me remplir. Remplis ma bouche, remplis ma langue, remplis mon intelligence. Saint-Esprit de Dieu, toi qui changes en instant, qui change le cœur. Saint-Esprit, change mon cœur, change mon cœur. Saint-Esprit de Dieu, c'est toi qui habites dans mon cœur. Saint-Esprit de Dieu, viens me remplir. Remplis-moi, remplis-moi, parle-moi, visite-moi, Saint-Esprit. Mon ami fidèle, mon ami fidèle de tous les temps, de tous les jours, Saint-Esprit de Dieu, qui m'amène dans la vérité. Saint-Esprit de Dieu, tu es vérité, tu es vérité, tu es sainteté, tu es saint, tu es pur. Alléluia. Remplis-nous, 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 Kaskera Baba, remplis-nous, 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 Saint-Esprit de Dieu. Skera Baba, amène-nous de t'adorer, amène-nous de t'adorer, Saint-Esprit de Dieu. Rkeskera. Maskera baba osakirabo borigraba kiraba maskiraba shekarabarara niakaskeraba nikaraba shekarababa. Alléluia, Saint-Esprit. Iskera baba yaskera ba shekarababa niakata ta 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 masekara baba baba maskara baba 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 o rabaskera ba niakata ba de da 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 marakira da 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 maskera ba shekara baba. Alléluia, Saint-Esprit, Saint-Esprit de Dieu, viens nous visiter, parler, parlez-nous, parle-nous, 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 Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, remplis-nous. Fanahy Masinao ave, fenoy izay Fanahy Masinao, ny fahendrena avy aminao, fahalalana avy aminao, fahamasinana avy aminao, fahamarinana avy aminao. Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao ave, ria da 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 da. Fenoy manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiko Fanahy Masinao. Ianao ilay namako akaiky Fanahy Masinao, namako akaiky Ianao, namako akaiky Ianao Fanahy Masinao. Mitenena aminay, manatreha anay, mitenena aminay, reveleo aminay izay rehetra tsy fantatray, izay rehetra miafokafona rehetra amin'ny fiainanay, ambarao anay Fanahy Masinao. Ria da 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 da, maseka ra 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 ra, mareke ra basera, niako da bari de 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 ra ra bo, masika ra ba da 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 da. Alléluia, Saint-Esprit de Dieu, remplis-nous, remplis-nous. Iskarabo, makedadadaba, nikadadada, maskeradadadada, masekararara. Jesus, remplis-nous, souffle-nous, Saint-Esprit. Souffle-nous, Saint-Esprit, maintenant. Oh, Saint-Esprit, souffle-nous de ton vent. Souffle mon âme, Saint-Esprit. Souffle mon âme, Saint-Esprit. Souffle mon âme, Saint-Esprit. Mon âme, Papa. Mon âme souffle. Mon âme souffle. Oh, Saint-Esprit, réveille mon âme. Réveille mon âme. Saint-Esprit de Dieu, souffle-moi. Souffle. Souffle qui est mort à moi, ressuscite encore. Tout ce qui est mort à moi, ressuscite encore. Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu, viens papa, viens papa, tu es mon ami, tu es mon ami. Souffle-moi, souffle-moi, souffle-moi Saint-Esprit, souffle-moi Saint-Esprit, souffle mon âme. Souffle mon âme, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Que ta présence est là, Saint-Esprit. Que ta présence est là, Saint-Esprit. Qui me souffle, qui me souffle. Il y a le vent du Saint-Esprit maintenant. Il y a le vent du Saint-Esprit maintenant. Il y a le feu du Saint-Esprit maintenant. Saint-Esprit de Dieu, souffle-moi. Souffle-moi de ton vent. Souffle-moi de ton vent. Et tout ce qui est mort ressuscite. Tout ce qui est mort en moi ressuscite. Saint-Esprit de Dieu, mon ami fidèle, tu es mon ami fidèle. Tu ne changes jamais. Tu ne changes jamais. Saint-Esprit de Dieu, souffle-moi de ton vent. Mon âme a besoin de ton vent. Mon âme a besoin de ton souffle. Saint-Esprit, souffle-moi, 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 Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit, Karababa. Souffle-moi, Saint-Esprit, Riabaskeraba. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Mon ami fidèle. Mon ami fidèle. Saint-Esprit de Dieu. Remplis-moi. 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 Saint-Esprit, Kose Karaba, Mase Karaba, O Se Kirarabo, Mareke Skiraba, Makarabo Sikarara, Oriabo Skirere, Marerabo Sirere, Marerabo Sikarara, Oriabakarabo Sirara. Alléluia. Viens Saint-Esprit. Viens Saint-Esprit. Viens Saint-Esprit. Parle à nous Saint-Esprit. Parle à nous Saint-Esprit. Car nous sommes soif, Seigneur Jésus. Je suis soif de ton esprit. J'ai soif de ton esprit, Papa. Que ton esprit me remplisse, Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, change l'atmosphère, Saint-Esprit. Change l'atmosphère, Saint-Esprit. Change l'atmosphère, Saint-Esprit. Car tu es là, tout ça change. Any masina. Hiova ny zavatra rehetra rehefa eo ianao. Fanahy masinao, mitenena ianao. Fanahy masinao, ambarao ny sitraponao. Fanahy masinao, ambarao ny sitraponao. Fanahy masinao. Saint-Esprit, merci. Merci Saint-Esprit. Quand tu es là, tout ça change. Quand tu es là, tout ça change. Merci Saint-Esprit. Orebo, arabo, askeraba, oskerebo, oskerabo, yerabo, serabo, yarabo, yarabo, oskerabo, sekerebo. Hallelujah, hallelujah. Ish. Omaly, anio, mandrakizay. Oh Saint-Esprit, merci. Tu ne changes jamais. Tu ne changes jamais. Saint-Esprit. Skararararararara. Jesus. Jesus. Saint-Esprit. Parle-nous, Saint-Esprit. Kisakarabush. Mama, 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 mama. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit, ta présence. Ta présence, ça me fait du bien. Ça me fait du bien, ta présence, Saint-Esprit. Ô Saint-Esprit de Dieu, qui est comme toi, qui est comme toi. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahin'ny Ray. Misaotra Jesosy malala. Amen, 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 amen. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra ny Fanahy Masina antsika. Manatrika antsika Izy. Hanatrika antsika Izy. Andeha hanolo-tena antsika. Hanolo-tena antsika hanjakain'i Jesosy, hampandrosoantsika Jesosy ao anatintsika amin'izao fotoana izao. Raha antsika mampandroso vahiny, raha antsika mampandroso olona, dia tena hoe amin'ny fontsika madio, amin'ny fifaliana, dia mamahana an'izy ireny tsika, manome sakafo an'izy ireny satria faly ny fontsika. Tahaka an'izany koa ny ampandrosoantsika an'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Ampandrosoy Jesosy ary tena hoe ameo lalana, vohay ny varavarana hidirany ao anatin'ny fonao, anjakany ao anatin'ny fonao, ampandrosoy Izy fa efa eo am-baravarana, miandry anao. Sokafy ny fonao ho Azy manomboka izao. Sokafy ny fonao ho anjakany tanteraka fa Izy, Izy no hitoetra ao anatintsika. Izy no hanjaka ao anatintsika satria zanany sasa ianao. Ampandrosoy Jesosy amin'izao fotoana izao. Inona no omenao Azy? Ny fonao no atolory Azy. Tsy mila vola aman-karena Jesosy fa ny fontsika omentsika Azy. Ka ampandroso an'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao ao anatin'ny fontsika. Ampandroso an'i Jesosy tsika. Haleloia Jesosy. Mandrosoa Jesosy aty anatiko. Mandrosoa Jesosy ô aty anatiko. Avia Jesosy ô mandrosoa. Avia Jesosy ô mandrosoa. Mandrosoa Tompo ô. Mandrosoa Jesosy ô tonga soa. Vohaiko midanadano anao ny foko. Vohaiko midanadano anao Jesosy ô ny foko idiranao, anjakanao, itoeranao ka hanjaka ianao. Jesosy malala ô. Mandrosoa ianao. Mandrosoa Jesosy ô tonga soa. Ah Jesosy malala anao izay. Anao izay Jesosy ô. Anao ny fiainanay. Anao ny ho avinay. Anao ny momba anay rehetra. Anjakao ny zanako, ny ankohonako, ny asako, ny volako, ny tranoko, ny momba rehetra Jesosy ô. Atolotro anao. Atolotro anao anjakanao. Atolotro anao Jesosy anjakanao. Avia Jesosy. Mandrosoa Dada malala. Tonga soa ianao Jesosy. Mandrosoa ianao. Mandrosoa Jesosy ô. Androsoa Jesosy ô. Androsoa aty anatiko ianao. Fa tsy ho very vaira izay rehetra noraisiko teo Tompo malala ô. Mba ho raiki-tapisaka ato anatiko. Koa avia Jesosy ô, mandrosoa fa tempolinao aho. Nohamasinina ny tempolinao, nodiovina ny tempolinao dia izahay izany. Koa ankehitriny madio, madio Jesosy ô. Koa midira Ianao Tompo ô, hanjaka tanteraka. Hanjaka tanteraka anatinay, hanjaka tanteraka anatinay. Midina Jesosy ô, midina Jesosy ô, midina Jesosy mba anjakao zay, anjakao zay, anjakao zay. Ho tonga anie ny fanjakanao, ho tonga anie ny fanjakanao amin'ity tany ity Jesosy malala ô. Anjakà Jesosy ô, anjakà Dada malala ô fa Anao zay. Ka any amin'iza intsony moa zay Jesosy tsy manana anteherana afa-tsy aminao, tsy manana anteherana afa-tsy aminao. Koa anjakao tanteraka ny fiainanay, mba tena ho modely izay, mba tena ho kristiana marina mijoro izahay. Anjakao Jesosy ô, ka manomboka izao tsy hatahotra ny fahavalonay izahay, satria Ianao dia miaraka aminay sy momba anay. Fa matoky hatramin'ny farany Jesosy ô, amin'ny famonjenao anay. Amin'ny fanafahanao anay. Jesosy ô. Saotra Jesosy ô. Saotra Tompo ô. Saotra efa manjaka ao anatinay Ianao. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny tenin'Andriamanitra dia tsy maintsy handroaka antsika ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny maizina rehetra. Alohan'izany rehetra izany, hangataka ny afon'ny Fanahy Masina antsika hidina amintsika amin'izao fotoana izao. Hameno ny tenantsika rehetra, ny trano misy antsika, mila ny afontsika, ny afon'ny Fanahy Masina. Raha nangataka ny Fanahy Masina teo, mahatsapa ny afony eo nanatrika antsika, ny tanako may. Izany nahatsapanao fa eo ny Fanahy Masina. Aleloia. Ka hangataka antsika ho fenoiny, ho fenoiny ny tenantsika ny afony. Aleloia. Jesosy malala, indrindra izay hangataka ny afonao. Dia ilay afon'ny Fanahinao Masina, dia ilay afon'ny Fanahinao Masina hameno ny fisainako, hameno ny fisainako, hameno ny fisainako ny afonao, hameno ny fisainako ny afonao Tompo ô, hameno ny lelako ny afonao, hameno ny tanako, ny tongotro ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina ô, midina ny afonao, midina ny afonao Fanahy Masina ô, midina ny afonao Fanahy Masina hameno anay, satria izay tsy afaka miady raha tsy feno ny afonao ny fiadiana izay, Jesosy ô, fenoy izay ny afonao, fenoy izay ny afonao, fenoy izay ny afonao, Fanahy Masina hameno anay ny afonao, Fanahy Masina hameno anay ny afonao, Fanahy Masina hameno anay ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina amin'izao trano izao, ny afon'ny Fanahy Masina amin'izao trano izao, hameno ny toerana, hameno ny toerana misy ahy, ny afonao Jesosy ô, manda afonao ny eto Jesosy ô, ny afonao hameno ny tenako rehetra, ny afonao amin'ny atmosfera rehetra, ny afonao Fanahy Masina ô, amin'izao toerana izao, efa eto Ianao hiady ho anay, hiady ho anay Ianao, misaotra Fanahy Masina ô, Aleloia, Amen. Amen. Efa fantatsika daholo hoe inona ny zavatra combat atrehintsika. Ianao mandala inona ny combat atrehinao. Le roi zay devoly io miady aminao zay. Satria efa nomena ny hery sy ny fahefana za sy ianao. Ny hery sy ny fahefana nomena ahy sy anao dia Alléluia. Mitsangàna ianao hiady. Ny fanahy, ny fanahy ratsy iadiantsika dia any anatin'ny ranomasina, ety ambonin'ny tany, dia eny amin'ny habakabaka, eny amin'ny premier ciel, deuxième ciel, ny dragon, ny serpent. Ny biby, ny fanahy ratsy rehetra izay maka endrika biby, ao ny saka, ao ny alika. Ny alika dia endriky ny fanahin'ny fijangajangana. Ny saka dia endriky ny fanahy famosaviana. Aleloia. Ao ihany koa, ao ihany koa ny fanahin'ny dragon, ny fanahin'ny bibilava, reny rehetra reny le teknôlôjia zany hoe ampiasain'i Satana. Misy ihany koa olona izy miova ho biby. Efa mialina izy zany, efa mialina izy miova, mialina izy miova biby, maka endrika vorona, maka endrika bibilava, nefa izy olona ihany. Fa noho ny pouvoir izay ampiasainy zany de miova izy rehefa amin'ny alina. Ka ny alina toy izao zany le fahavalontsika no tena miasa, ny fahavalontsika mialina no miasa, ary ao ihany koa ny réunion izay ataon'ny sorcellerie, mivory izy ireo dia ny miataky antsika, satria ny hariva ny kristiana tokony tsy hatory, fa miariva izy ireo no manidina, na aiza na aiza misy an'izy ireo, na izy aiza misy azy, na any Afrika, afaka manidina izy na any Eropa, satria fanahy, miala amin'ny vatana izy dia manidina. Ka tsika zany be dia be ny fahavalo atrehintsika, tsika mila mitsangana, tsika mila miady, na tiantsika na tsy tiantsika. Raha te handroso tsika miara-panahy, raha te ho tonga ministera hitondran'i Jesosy antsika tsika, dia mila tsika mitsangana, mijoro, manapatapaka ny asan'ny devoly, satria ireo mibloky ny ara-panahintsika, mibloky ny fifandraisantsika amin'i Jesosy. Amen. Tsy vitany hoe fa manana an'i Jesosy fa mankany am-piangonana aho dia vita. Fa ianao mila miady, satria tsika miady amin'ny devoly Satana araka ny tenin'i Paoly. Ka androaka antsika ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. Alléluia. Rehefa tsika ty hira fandresena ty dia sady mandroaka ny asan'ny devoly rehetra tsika. Alléluia. Jesosy malalo ndreto izay Jesosy miantso ny anaranao. Jesosy ndreto izay Jesosy miantso ny anaranao. Mangataka Jesosy. Mangataka Jesosy hanatrika eto ianao. Mangataka Jesosy hiady ny adinay ianao Jesosy. Androaka antsika ny fanahy rehetra any anaty rano aloha voalohany indrindra. Alléluia. Eny Jesosy malala, mangataka izay Jesosy malala ny hery, herin'ny afonao hidina eto. Androaka ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny fanahy fijejojejoana, ny fanahy séduction rehetra, fanahy fitsiriritana rehetra izay fafin'ny fanahy zazavavindrano avy any anatin'ny rano, ny fanahy Jezabela rehetra, ny fanahy Jezabela, ny fanahy rehetra maka endrika voay, ny fanahy ratsy rehetra maka endrika voay, didina amin'ny anaran'i Jesosy, didina amin'ny anaran'i Jesosy, didina amin'ny anaran'i Jesosy. Ravaravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, izay mibloky ny fiainanay, izay mibloky ny fiainanay. Jesosy malala, ny afon'ny fanahinao masina mandoro ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, fanahy Jezabela, ny fanahy bibilava, fanahy séduction rehetra, didina amin'ny anaran'i Jesosy, ravahana amin'ny anaran'i Jesosy, ravahana amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao. Izay rehetra misakasakana ny lalanay, izay misakasakana ny dianay, misakasakana ny fanarahana ianao Jesosy, dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao, ary atsipiny an-davaky ny helo, atsipiny an-davaky ny helo. Jesosy malala, aoka ny herin'ny afonao, ny herin'ny afonao amin'izao fotoana izao, androaka, andrava, androdana ny asan'izy ireo, androdana ny asan'izy ireo, ny blocage rehetra ataon'izy ireo amin'ny fiainanay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, mirodana izany, mirodana izany amin'ny herin'i Jesosy. Haleloia. Ankehitriny koa izay Jesosy ô, dia handroaka ny asan'ny devoly rehetra izay maka endrika, maka endrika biby amin'ny alalan'ny bibilava, amin'ny alalan'ny dragon, amin'ny alalan'ny boa, amin'ny alalan'ny lion, amin'ny alalan'ny chat, chien. Jesosy malala ô, ny herinao Jesosy ô, ny hery miafina ao an-toro andravarava an'izy ireo Jesosy ô, ary ny sabatra ao anorotoro, anorotoro, androdana, andripaka an'izy ireo Jesosy malala ô, ny herinao, ny herinao Jesosy ô, Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka hidratsehatra, Jesosy malala ô, n'iza n'iza mitondra ny fananay, n'iza n'iza mitelina ny fananay, izany rehetra izany dia rasenay amin'ny herinao, rasenay amin'ny sabatrao. Tapatapana amin'ny herinao, tapatapana amin'ny herinao, tapatapana amin'ny herinao Jesosy. Ireo fanahy dragon rehetra manafika amin'ny alina, maka endrika vorona, maka endrika bibilava, maka endrika boa, maka endrika serpent, maka endrika chien, chat, ravana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Tsy manan-kery aminay, tsy manan-kery aminay, rava, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ny fanahy ratsy rehetra, ny esprit rehetra amin'ny première ciel, deuxième ciel, izay maka endrika amin'ny alalan'i Jesosy biby. Ao ihany koa Jesosy ô, izay maka endrika amin'ny alalan'ny olona, mi-séduire olona Jesosy malala ô. Ao ireo izay anjely izay dessus na lavo miaraka amin'i Satana ka mbola manamitaka olona maro Jesosy ô. Ravana amin'ny herinao, ravana amin'ny herinao. Ianao ilay Dieu des armées, Ianao ilay Andriamanitra mpiady mahery hidratsetra handravarava ny rodana izy ireo. Dadadadadadadadada, handravarava ny rodana izy ireo, handrodana ny asan'izy ireo, ny firongany entan'izy ireo, dorana ratsipy any an-davaky ny helo, any anjara toerana misy anareo, ny an'izany diable rehetra, ny sorcellerie, franc-maçonnerie, illuminati, marabout, Izay rehetra mitsangana ho fahavalonay Jesosy ô, ny avoto manto amin'izy ireo dia mba dorana amin'ny ranao Jesosy ô, dorana amin'ny ranao Jesosy ô, ny aiguille alefan'izy ireo Jesosy ô, ny avoto manto amin'izy ireo, ny miroir, ny fitaratra jeren'izy ireo ny fiainanay, je les écrase, je les détruise, je les brise au nom puissant de Jésus Christ vient de Nazareth, qu'il tombe. Qu'il tombe par le nom de Jésus Christ vient de Nazareth. Et les feux localisent. Les feux de Saint-Esprit localisent. Les feux de Saint-Esprit localisent. Et les feux de tomber. Et les feux de briser. Le Seigneur Jésus. Le Seigneur Jésus Tout-Puissant. Les feux de tomber. Ils ont fait les réunions cette nuit. Ils ont fait les programmes cette nuit. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Je l'anéantis au nom puissant de Jésus Christ vient de Nazareth. Jesosy malala, ny programa rehetra omanin'izy ireo amin'ity alina ity dia efa foanana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, rava ny asanao Satana, rava ny asanao Satana, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Atsipy eny an-davaky ny ela, atsipy eny an-davaky ny ela, atsipy eny an-davaky ny ela. Rava ny asanareo, ny programanareo hanafika any amin'izao alina izao dia efa foanana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Jesosy ô, Jesosy mahery Ianao, Jesosy mpiady mahery Ianao, Jesosy mpiady maherinay Ianao Jesosy malala ô. Dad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 a. Rava ny firongana entanao Satana. Rava ny firongana entanao. Rava atsipona eny an-davaky ny elo. Atsipona eny an-davaky ny elo tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Oh, misaotra Jesosy. Misaotra amin'ny fandresena omenao anay Jesosy. Misaotra amin'ny fandresena omenao anay Jesosy. Oh, rabaskera bababa. Oh, rabaskera baba. Oh, tu règnes à jamais, Jésus. Tu règnes à jamais, Seigneur Jésus. Merci, Papa. Merci pour la victoire. Merci pour la victoire. Oh, Seigneur Jésus. Nous sommes plus que vainqueurs. Nous sommes plus que vainqueurs. Merci, Seigneur Jésus. Que tous nos ennemis tombent au nom puissant de Jésus-Christ. Tous nos ennemis tombent au nom puissant de Jésus. Ils ont bloqué dans nos vies. Ils ont mis les blocs sur les chemins. Au nom de Jésus qui tombe. Au nom de Jésus qui tombe. Izay rehetra misakasakana ny dianay ho tonga any amin'ny tanjona hitondranao anay Jesosy dia efa rava ry dorana amin'ny ranao ary tsipy any an-davaky ny elo. Kirababababa sidididididi. Izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainanay Jesosy ô. Izay rehetra nangalarin'izy ireo amin'ny fiainanay Jesosy ô. Nangalatra ny fotoananay. Nangalatra ny fotoananay Jesosy ô. Dia efa ravana izany amin'ny herinao Jesosy Kristy Tompo. Nangalatra ny vie de mariage-nay. Miverina aminay izany Jesosy malala. Nangalatra ny asanay, ny volanay, miverina aminay izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia. Misaotra Jesosy ô, izay nangalatra ny révélation izay omenao anay, ny nofy nomenao anay, ny fahitana omenao anay, ampifandraisanao aminay isan'andro, izay ifandraisanay sy itenenanao aminay Jesosy ô, satria Ianao Andriamanitra dia miresaka aminay amin'ny alalan'ny nofy, fahitana, révélation, amin'ny alalan'ny teninao, ka izany rehetra izany raha misy ny sakasakana, ny halatra nataon'i Satana, miverina aty anay. Miverina aty aminay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Haleloia. Manoatra ny mpandresy izay Jesosy ô. Manoatra ny mpandresy izay Jesosy ô. Jesus. Oh Seigneur Jésus. Merci Seigneur. Merci Jésus. Tu règnes à jamais Papa. Tu es roi Papa. Tu es roi Jésus. Alléluia. Misaotra amin'ny fandresena omenao. Misaotra amin'ny fandresena omenao. Mpandresy izay Tompo. Mpandresy izay Jesosy. Mandresy izay miaraka aminao. Aleloia. Aleloia. Amen. Misaotra ny Tompontsika. Fandresena azontsika. Amen. Amen. Misaotra Jesosy. Alléluia. Hanaraka hira anankiray tsika ho fisaorantsika an'Andriamanitra dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Alléluia. Misaotra Jesosy fa tsara ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Miaraka mihira antsika manome voninahitra ny Tompo ny fanatrehany teto ary mbola hanatrika izy amin'ny teniny ihany koa satria izy Andriamanitra tompon'ny teny. Alléluia. Haleloia sandratra ianao Jesosy. Zana au plus haut des cieux, notre roi soit glorifié. Oh, Oh, misaotra Jesosy. Sana au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Oh, Jésus. Oh, ça. Sana au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Oh Jésus, je te glorifie ton nom. Je te glorifie le roi des rois. Je te glorifie ton nom Seigneur Jésus. Tsy mitsinona izay Jesosy ô raha tsy eo ianao. Andriamanitra mpanjaka ianao, Andriamanitra Tompo ianao. Deraina ny anaranao, mahery, mahagaga ianao. Andriamanitra izao rehetra izao, andohalian-dohalika rehetra. Jesosy ô, mitenena aminay ianao amin'ity androandroany ity. Teneno amin'ny sitraponao. Tenena araka izay tianao. Rebo shekerebobo. Hosana ho anao amin'ny avo indrindra. Hosana amin'ny avo indrindra. Hosana amin'ny avo indrindra. Alléluia. Et notre roi soit glorifié. Oh, Hosanna. Oh, Hosanna. Asandrato ilay Jesosintsika. Asandrato any amin'ny avo indrindra fa resy ilay fahavalontsika. Resy ilay fahavalontsika. Aleloia. Noho ny amin'ny alalan'ilay ran'i Jesosy. Ny alalan'ilay ran'i Jesosy dia manoatra noho ny mpandresy isika. Misaotra Jesosy amin'ny fandresena omenao anay. Misaotra Jesosy asandratra ianao. Misaotra Jesosy ô. Oh, je t'élève plus haut ton nom Jésus. Plus haut, plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut, Jésus. Je t'élève ton nom, Seigneur Jésus. Je t'élève le nom des rois des rois. Je t'élève le nom du Seigneur du Seigneur. C'est lui qui règne à jamais. C'est lui qui règne à jamais. C'est lui qui ne change pas, l'alpha oméga. Oh Saint-Esprit, merci. Merci pour m'amener à l'adorer. Je t'adore, Papa. Je t'adore, Seigneur Jésus. Nous t'élève plus haut, Seigneur. Nous t'élève plus haut. Nous t'élève plus haut. Jésus, nous t'élève plus haut. Nous t'élève plus haut ton nom, Papa. Car nous sommes plus que vainqueurs. Nous sommes plus que vainqueurs. À cause de ton sang, Papa. À cause de ton sang, Papa. Et tout genou fléchit devant toi, le roi des rois. Merci, Seigneur Jésus. Nous sommes forts, plus que vainqueurs, Papa. Tous nos ennemis tombent à cause de ton nom puissant, à cause de ton sang puissant. Merci, Seigneur Jésus. Merci, Seigneur Jésus. Tu es majesté. Tu es majesté. Tu es majesté. Tu es roi. Tu es roi. Alléluia. Alléluia. À Jésus. Oh Seigneur Jésus, à toi la louange, la gloire, la gloire, l'honneur. Oh Seigneur Jésus, tu es majesté. Je sais, si t'es mon autorité. Tu es les cieux, son règne vient sur tous les terres. Majesté. Oh, majesté. Tu es majesté, Jésus. À Jésus. Seigneur Jésus, à toi la louange, à toi mérite adoré, à toi majesté, le roi des rois, majesté. Oh, ton règne, papa, qui vient sur cette terre bientôt. Ton règne qui vient bientôt de cette terre, papa. Ton règne vient sur tous les cieux. La terre. Oh, c'est gloire, la terre remplie de sa gloire, la terre remplie de sa gloire. Seul le Seigneur Jésus, la terre remplie de sa gloire. Jésus. Tu t'acclames, tu es du sac de Jacob. La terre remplie de ta gloire, Seigneur Jésus. La terre remplie de ta gloire, Papa. Tu es Dieu comme lui. Tu es Dieu comme lui. Tu es grand, Papa. Tu es grand. Tu es saint. Tu es saint. Nous t'adorons, Seigneur. Gloire. Tu es digne de louange. Oh, Dieu, la gloire, nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne. Oh Jésus. Oh Seigneur Jésus, j'aimerais être à ta présence. J'aimerais être à ta présence, Seigneur. Oh, nous célébrons ton nom, Jésus. Si nous t'élèvons plus haut, ouh, plus haut, plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut, plus haut, plus haut. Si nous t'élèvons plus haut. Merci Jésus. Sandratra antsika avo ny anarany a. Tsy miova masony mandrakizay. Saotra Jesosy. Saotra Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Saotra ny Tompontsika ny amin'izay fanandratana ny anaran'i Jesosy. Ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Manana adiny iray tsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Alléluia. Tenin'Andriamanitra anjarantsika dia ao amin'ny Estera. Jery ny tantaran'i Estera tsika. Alléluia. Inona indray no tian'i Jesosy tenenina amin'ny tian'ny Tompo ambara amin'ny tantaran'i Estera satria manan-kambara foana Jesosy izany amin'ny teniny. Gloire à lui. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Voninahitra ho an'i Jesosy. Amen. Hivavaka antsika. Jesosy malala. Misaotra indrindra ny fanatrehanao teto. Nanatrika anay nanomboka tamin'ny 7 anao ka tratran'izao ora sy fotoana izao. Raha mbola hitondra ny teninao Jesosy aho dia apetreo ny tenako. Aoka ny Fanahinao Masina no hanambara ny teninao. Ny Fanahinao Masina hiteny eto, hanambara araka ny sitraponao. Ka izay rehetra tsy avy aminao Jesosy dia efa dorako amin'ny rànao. Mandoro ny asan'ny devoly Satana, ny flesy rehetra alefan'i Satana dia miverina any aminy. Jesosy malala ô, rakofo amin'ny rànao izao vidéo izao, rakofo amin'ny rànao Jesosy ô, ka maro ny fanahy ho vonjenao amin'ny alalan'ny teninao. Mitenena Jesosy ô, amin'ny mpihaino tsirairay avy, amin'ny vahoakanao. Saotra Jesosy ô. Amen. Alléluia. Miala tsiny fa lava le izy dia lavalava le vidéo izay mangetaheta dia maharitra hatramin'ny farany. Estera voalohany izany vakintsika, Estera toko voalohany ka hatramin'ny faha 22. Dia raha sitrapon'ny Tompo tohizantsika satria ny tantaran'i Estera fohifohy ihany dia hoentintsika eto izany mandritra ny 4 andro na ya mandritra ny 4 andro eo. Vakiko ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanasana lehibe nataon'i Asorosy ary nanesorana an'i Vasty vadiny. Nanesorana an'i Vasty vadiny, vakiko ny teny. Ary tamin'ny andro nanjakan'i Asorosy, ity Asorosy ity, ilay nanjaka hatrany India ka hatrany Etiopia. Ka nizarazara ho 127 toko ny fanjakany, 127 toko ny fanjakany. Dia tamin'izany andro izany, raha nipetraka teo ambony seza fiandrianan'ny fanjakany, izay tany Sosana renivohitra Asorisy mpanjaka, tamin'ny taona fahatelo nanjakany dia nanao fanasana ho an'ny mpanapaka sy ny mpanompony rehetra izy, ary teo anatrehany koa ny lehiben'ny miaramilan'i Persia sy i Media sy ny mpanapaka mbamin'ireo komandiny isan-tokony amin'ny fanjakana. Ary nasehony andro maro, dia 180 andro, ny harena amam-boninahitry ny fanjakany, ary ny tabia sy rehareha momba ny fahalehibiazany. Ary rehefa tapitra izany andro izany, ny olona rehetra izay tany Sosana renivohitra na lehibe na kely, dia nanaovan'ny mpanjaka fanasana naharitra fitoana teo amin'ny kianjan'ny tanimbolin'ny tranon'ny mpanjaka. Anaovako azy izany sady vakiko no hazavaiko satria mandeha ny fotoana. Eto moa izany dia efa fantatsika fa mpanjaka Aserosy dia mpanjaka nalaza tany any amin'ny faritr'i India, Etiopia, tamin'izany andro izany. Ary araka ny teny eto, nizarazara maro izany ny fanjakana izay teo ambany fifehezany. Dia hatramin'ny 127 toko ny fanjakany. Dia nanasa izany izy ireo mpanompony, mpanapaka, ny miaramilan'i Persia, ny Media, hiara hisakafo aminy, hanao fety izany, dia mandritra 7 andro nanehoany ny voninahitry, ny harena, ny lazany nandritra ny fotoana. Araka amin'ny andininy fahadimy eo izay lazainy ao. Fahenina, ary nisy lamba fotsy sy misorasoratra sy manga nifehy tamin'ny kofehy rongony fotsy sy volomparasy tamin'ny masom-bolafotsy sy tsangatsangany vato marmora fotsy, ary nisy farafara volamena sy volafotsy teo amin'ny lampivato alabastara sy marmora fotsy sy ara ary marmora mainty. Ary ny olona dia nampisotroina tamin'ny kapoaka volamena samihafa avokoa ny kapoaka, ary betsaka ny divain'ny andriana araka ny fanomeny mpanjaka. Eto izany manambara ny zavatra niharenany tao. Misy izany marmora fotsy izany, nisy volamena, nisy volafotsy, nisy volomparasy, be dia be izany ny fananana izay nananan'ity mpanjaka Asyros ity tamin'ny fotoana nanjakany. Dia nomena kapoaka volamena daholo izany izy ireo nosotroan'izy ireo niaraka ny fety tao. Ary ny nisotroan'ny olona dia araka ny tenin'Andriana ka tsy nisy nanery, fa toy izany no nandidian'ny mpanjaka ny mpitandrina ny tranony rehetra mba hanaovan'ny olona araka izay sitrapony avy. Andininy fahasivy, ary Vasty, vadin'ny mpanjaka, dia mba nanao fanasana ho an'ny vehivavy koa tao amin'ny tranom-panjakana, izay an'i Asorisy mpanjaka. Vasty moa fantatsika fa vadin'ny mpanjaka, dia nanasa ihany koa izy vehivavy tao amin'ny fanjakana nisy azy, satria tamin'ny andro fahiny dia indrindra hoe fotoanan'ny mpanjaka, andron'ny mpanjaka, dia hafa ny toerana misy ny vadiny, tsy ohatran'ny antsika hoe miaraka an-trano ny vady, fa ny amin'ny mpanjaka dia hafa, manana trano manokana ny mpanjaka, dia manana trano manokana ny vadiny, manana ny fanjakany manokana ilay vadiny. Raha manaraka antsika tantaran'ny Baiboly dia ohatr'izay daholo. Dia ny mpanjaka zany tsy isan'andro mifanerasera amin'ny vadiny, non. Misy fotoana izy rehefa hoe, misy fotoana zany izy hoe te hahita ny vadiny, te hiaraka ny fety amin'ny vadiny, dia asainy ampandrosoany any aminy ilay vadiny, fa tsy mifankahita isan'andro, tsy ohatran'ny antsika hoe isan'andro mifankahita ny mpivady. Dia teto zany nanao fanasana ihany koa, satria reine, ilay vadiny moa zany dia hoe reine, mpanjaka vavy, dia nanasa vehivavy be dia be koa izy teo aminy. Ary tamin'ny andro fahafito no nifaly ny fon'ny mpanjaka azon'ny divay, dia nomeny teny Mehomana sy Bista sy Harbona sy Bigta sy Abagta sy Zetara ary Karkasa, tsindranolahy fito izay nanompo teo anatrehan'i Asoerosy mpanjaka, mba hitondra an'i Vasty, vadin'ny mpanjaka, eo anatrehan'ny mpanjaka. Misatroka ny satro-boninahitry ny fanjakana mba haseho amin'ny olona sy ny mpanapaka ny hatsaran-tarehiny, fa maha-te-hizaha izy. Fa Vasty vadin'ny mpanjaka nandà ny tenin'ny mpanjaka, nentin'ny tsindranolahy ka tsy nety nankany. Dia tezitra loatra ny mpanjaka ka nirehitra tao am-pony ny fahatezerany. Dia rehefa faly izany ilay mpanjaka dia mba hifaly koa hiaraka amin'ny vadiny. Dia naniraka ireo tsindranolahy moa izany sahala amin'ny hoe loholona eo anoloany, nisy fito nirahana izany handeha any amin'i Vasty haka azy mba hiara hifety amin'izy ireo. Fa nandà Vasty vadiny, nandà mba hanehoany izany ny hatsaran-tarehy. Hitantsika moa izany ny lehilahy ohatra izany mba mirehareha amin'ilay vehivavy vadiny hoe tsara tarehy. Fa Vasty tsy nanaiky, tsy nandeha. Dia tezitra ilay mpanjaka, tezitra ny mpanjaka. Dia tohizako an. Dia hoy ny mpanjaka tamin'ny olon-kendry, izay mpanandro toy izany no nanaovana ny raharahan'ny mpanjaka teo anatrehan'izay rehetra nahalala lalàna sy fitsarana. Ary ny teo akaikiny dia Karsena, Setara, Admata, Tarsisy, Maresa, Marsena, Memokana, mpanapaka fito tamin'i Persia sy Media, izay nahita ny tarehin'ny mpanjaka ka nipetraka tamin'ny fitoerana aloha teo amin'ny fanjakana. Ahoana no hanaovana an'i Vasty vadin'ny mpanjaka, raha araka ny lalàna, satria tsy nankatò ny didiko, izaho Ahasorosy mpanjaka, nentiny tsindranolahy izy. Dia namaly Memokana teo anatrehan'ny mpanjaka sy ny mpanapaka ka nanao hoe, Tsy tamin'ny. Tsy tamin'ny mpanjaka ihany no nanaovan'i Vasty vadin'ny mpanjaka izao ratsy izao, fa tamin'ny mpanapaka rehetra koa sy ny vahoaka rehetra isan-tokony eran'ny fanjakan'i Asorosy mpanjaka, fa hiely any amin'ny vehivavy rehetra izao zavatra nataon'ny vadin'ny mpanjaka izao, ka hanaovany ny vadiny ho tsinontsinona eo imasony, fa samy hanao hoe, Asorosy mpanjaka aza Nandidy an'i Vasty vadiny ho entina eo anatrehany nefa tsy nety izy. Ary na dia amin'izao andro izao aza, ny andriambavin'i Persia sy Media, izay mandre ny nataon'ny vadin'ny mpanjaka dia samy milaza izany amin'ny mpanapaka rehetra voatendrin'ny mpanjaka, ka dia ho loza loatra ny famingavingana sy ny faniratsirana. Koa raha sitraky ny mpanjaka, dia aoka hisy didim-panjakana hivoaka avy eto amin'ny mpanjaka ka hosoratana ao amin'ny lalàn'i Persia sy Media ka dia tsy hovana. Dia eto moa izany dia nanome hitan'ireto mpanolotsaina an'i Asoria izany ny mpanjaka, ny tarehin'ny mpanjaka niova satria tezitra izy sady menatra noho ny amin'ny vadiny nantsoina tsy tonga. Dia inona ny zavatra nitranga? Dia niteny ireto mpanolotsaina azy, manodidina azy niteny izany dia teo amin'ny fanasana niaraka taminy teo fa raha ohatr'izao dia hataon'olona tsinontsinona ianao. Satria na ny vadinao ary tsy mankatò anao, ka na ny vehivavy rehetra mahare an'izany dia hanao hamingavinga anao, haniratsira anao satria ny vadinao tsy manome voninahitra anao. Izay izany ny zavatra nitranga teo amin'ny ilay fety fanasana. Menatra izany ny mpanjaka. Dia inona no zavatra nitranga rehefa avy eo izany io andiany faha-90? Koa raha sitraky ny mpanjaka, hay efa vita vaky teo izay. Andininy faha-90 vakiko. Koa raha sitraky ny mpanjaka dia aoka hisy didim-panjakana hivoaka avy eto amin'ny mpanjaka ka ho soratana ao amin'ny lalan'i Persia sy Media ka dia tsy hovana, fa tsy hahazo hankeo anatrehan'i Asirosy mpanjaka intsony Vasty. Ary ny voninahitr'i Vasty dia aoka homen'ny mpanjaka ho an'izay vehivavy hafa tsara noho izy. Ary hatoriana eran'ny fanjakany rehetra fa lehibe izany, ny lalan'ny mpanjaka izay hataony dia samy hanome voninahitra ny vadiny avy, na ny lehibe na ny kely, ny vehivavy rehetra. Dia sitraky ny mpanjaka sy ny mpanapaka izany teny izany, ka dia nanao araka ny tenin'i Memokana ny mpanjaka. Memokana izany mpanolotsaina azy io, niteny azy io hoe asio lalàna mivoaka noho ny amin'i Vasty izay nataony taminao, fa ho esorina aminy ny voninahitriny, dia hitady vehivavy hafa hasolo azy. Dia sitraky ny mpanjaka izay teny izay, nanaiky ny mpanjaka ka andininy faha-22 ka nampitondra taratasy izy ho any amin'ny isan-tokony amin'ny fanjakan'ny mpanjaka, dia isan-tokony araka ny sorany avy, ary isam-pirenena araka ny fiteniny avy, mba hahatapaka ny ao an-tranony avy ny lehilahy rehetra, ary samy hiteny araka ny fiteniny avy isam-pirenena. Satria izany nalefa koa izany mba hanaiky izany ny vehivavy hanaja ny lahy satria ny lehilahy no lohany. Satria eto i Vasty dia sahala hoe naka place izy maha lehilahy azy, naka place ny lehilahy azafady, naka place maha lehilahy izy. Ka hitantsika amin'ny andininy faha-20 io fa mantsy miteny hoe ary raha toriana eran'ny fanjakany rehetra fa lehibe izany, ilàn'ny mpanjaka izany ataony, dia samy hanome voninahitra ny vadiny avy na ny lehibe na ny kely ny vehivavy rehetra. Satria tsika vehivavy dia voalazan'ny Baiboly fa manaiky ny vadintsika, manaiky ny lehilahy satria ny lehilahy no lohan'ny tokantrano. Ary fantatsika ihany koa fa ny lohan'ny fiangonana Jesosy Kristy Tompo lehilahy. Amen. Dia izay zany nambarany eto hoe mba tsy hamingavinga zany antsika hoy izy, lehilahy ny vehivavy dia ataovy io lalàna io, apetraho io lalàna io. Satria tsika vehivavy natao foana hanetry tena eo ambanin'ny tokantranontsika. Tsika tsy mahazo mandidy ao anatin'ny tokantranontsika. Ny lehilahy no manapaka sy mandidy ao amin'ny tokantrano fa amin'ny firaisan-tsaina ny lahy sy ny vavy. Tsy hoe raha mandidy manapaka ny lehilahy dia izy irery ihany no manapaka, tsy avy amin'ny soso-kevitra an'ilay vehivavy. Fa misy ny fanapahan-kevitra avy amin'ilay lehilahy dia mifampiresaka izy mivady ka manaiky ny vehivavy, dia raha ohatra koa misy soso-kevitra omen'ilay vehivavy dia mifanaiky eo izy roroa. Amen. Fa tsy hoe ny hevitry ny ray ihany dia iny ihany tsy maintsy ekena. Amin'izay fotoana izay didy jadona koa izy amin'izay tsy mety. Fa tsy maintsy misy firaisan-kinan'ny lahy sy ny vavy ao, na dia hoe lahy no lohany. Dia hiverina hanazava ilay tenin'Andriamanitra amin'izay satria eo amin'ny 30 minutes eo nazavaiko azy ity tenin'Andriamanitra ity, dia ny momba an'i Vasty sy Asorosy. Asorosy dia mpanjaka, Asorosy dia azo oharina amin'Andriamanitra raha amin'ny lafiny ara-panahy. Azo alaina ho Jesosy satria Jesosy no mpanjaka. Nanao fanasana izy eto, nanasa ny olona rehetra ireo eo amin'ny fanjakana. Ka hitantsika fa nifaly izy ireo, ny fifaliana, ny fiarahana tao, ny sakafo, dia volamena ny rehetra rehetra, ny zavatra rehetra nampiasaina tao. Fantatsika koa fa Andriamanitra dia tompon'ny harena, tompon'ny harena Jesosintsika io. Ary rehefa avy eo izany dia nanasa izy ihany koa an'i Vasty vadiny ho tonga eo amin'ny lapany hiaraka hifety aminy. Fa inona ny zavatra nitranga nefa tsy nanaiky Vasty. Vasty dia oharina amintsika vady ampakarina. Vasty oharina amintsika vehivavy ampakarina. Fa Vasty dia virjina adala. Aleloia. Tsy nanam-pahendrena Vasty. Efa nazavaiko teo amin'ny voalohany ilay hoe fanajana ny lahy. Satria miankina amin'izany daholo ny ahitantsika an'i Jesosy. Ny hiakarantsika raha tonga Jesosy. Tsy vitan'ny mivavaka ihany nefa tsika mandidididy manao didy jadona mbola misy le esprit-n'i Jezabel eto. Fanahin'i Jezabel tao amin'i Vasty. Fanahy miavonavona, fanahy mirehareha. Tsy te hiheno ny vadiny, nanao tsinontsinona ny vadiny. Amen. Maro koa amintsika zany manao tsinontsinona an'Andriamanitra. Mirehareha amin'ny fahalalantsika ny fahaizantsika, mirehareha amin'ny hatsaran-tarehintsika. Teto Vasty nirehareha amin'ny fahatsaran-tarehiny. Zava-poana ilay fahatsaran-tarehintsika. Mirehareha izy amin'ny hoe tsara tarehy. Le fahatsarana tian'ny tenin'Andriamanitra tenenina eto a. Tsy le fahatsarana ivelany. Fa teto Vasty dia le fahatsarana ivelany no entiny rehareha. Hoe za ty na tsy mankany amin'ny mpanjaka, tsy ho sahy nesorina amin'ity fanjakana ty mihitsy aho. Fireharehana, fieboeboana. Tsy vady hendry zany. Tsy le vady ampakarina zany. Aleloia. Ny vady ampakarina dia vehivavy matahotra, manaja ny vadiny. Amen. Aleloia. Ny fahatsarana takian'i Jesosy dia ny fahatsaram-po ao anatiny miainga ao anatintsika, hita ety ivelany. Zava-poana io maquillage ataontsika io, iny apparence ivelany fotsiny fa ny tian'ny Tompo ambara zany de le fahatsaranao eo asianao maquillage sy ny sisa eo nefa tsy mi-correspond amin'ny anatinao ao, tsy mifanaraka ao amin'ny anatinao ao. Na tsika manao maquillage na tsika tsy manao maquillage na tsy manao lokomena tsy manao inona inona fa raha ny anatintsika tsy mifanaraka amin'ilay zavatra ataontsika ivelany, tsara ivelany va sy ty? Fa ny anatiny ao nisy fireharehana, nisy fizahozahoana, nisy fanambonian-tena, nisy tsy fankatoavana, tsy nankatò ny mpanjaka izy, tsy nankatò ny mpanjaka Cyrus. Maro koa tsika tsy mankatò an'Andriamanitra, mirehareha amin'ny fahatsarantsika. Raha tsika moa te hanao maquillage foana ny loko maitso sy ny sisa, aoka correspondre zany ao anatin'ilay fontsika. Amen. Satria ny ohabolana toko faha 31 dia milaza hoe fitaka ny fahatsaran-tarehy sy ny fahatsaram-bika fa ny vehivavy matahotra an'Andriamanitra no deraina, vehivavy manaja ny vadiny no deraina. Eto, eto Jesosy dia mitaona naka, reto zany anisan'ny nantsoina ry Vasty ho vady ampakarina, fa eto ary mbola tsy tonga Jesosy dia efa rate izy, dia efa anisan'ny nesorina, tsy ho isan'izay hiakatra, tsy ho isan'izay hihaona aminy ny toe-pon'i Vasty. Ahoana ny toe-pontsika? Ny toe-pontsika izay manara-dia an'i Jesosy, izay manompo an'i Jesosy andro aman'alina, sao dia manan-toetra ny Vasty? Miavonavona, mirehareha, manandra-tena. Tsy ny hatsarana io mihitsy no jeren'i Jesosy. Mety tsika tena hoe mivavaka tsika dia paozy be fa moa ve mifanaraka ao anatintsika le izy? Na mipaozy tsika na tsy mipaozy tsika nefa ny anatintsika ao ratsy, mivoaka ety ivelany io, mivoaka aty ivelany ary hararin'Andriamanitra mihitsy. Niharihary ny tsy fankatoavany, niharihary ny tsy fankatoavan'i Vasty. Miharihary ny tsy fankatoavana. Olona tsy mankatò, tsy ankasitrahan'Andriamanitra izany. Tsy isan'izany virjina hendry izany. Aleloia. Dia hitantsika izany eto ilay mpanolotsaina. Ny mpanolotsaina dia niteny azy hoe, niteny an'ny mpanjaka izany hoe. A! Manala baraka anao mpanjaka. Manala baraka an'Andriamanitra. Any ka itenenan'olona ratsy ny anaran'Andriamanitra isika. I Vastia eto nitenenan'olona ratsy ny vadiny noho ny zavatra nataony. Lasa ny anaran'ny mpanjaka ny ratsy. Izany mihitsy no mahazo antsika kristiana ankehitriny. Tsika manao ny ataontsika, ny anaran'i Jesosy no voatonona. Ny anaran'Andriamanitra no voatonona. Aleloia. Eto dia oharina amin'ny anjely irahina ireto olona ireto. Nirahina tsy nandeha tany amin'ny Vastia izany oharina amin'ny fiangonana ihany koa Vastia eto. Fiangonan'ny Virjina adala. Irahina ny anjely hampita ny hafatra. Irahina ny anjely hitaona ny olona, hitaona ny fiangonana. Fa maro ny mbola tahaka an'i Vastia. Tonga eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehan'i Jesosy, ny valiny hoe tsy nihaino anao ny fiangonana. Tsy nankatò anao ny fiangonana. Tezitra Andriamanitra, ka izany no mahatonga ny fahatezerana izay mihatra ankehitriny amintsika. Inona no ataon'Andriamanitra rehefa tezitra izy? Mety tsy indray mandeha ihany no nataon'i Vastia izao an. Eto izy mety izao no hitantsika fa mety efa fataony matetika. Fa rehefa miverimberina, Andriamanitra tezitra. Tezitra ka nesorina aminy ny satro-boninahitra. Ny satro-boninahitra. Hitantsika ny Apokalypsy hoe tany mafy izay nanao mba tsy hisy haka ny satro-boninahitra anao. Ilay Fanahy Masina ao anatinao, esorina ilay fanaovan-jiro ao anatinao, dia soloin'Andriamanitra olona hafa. Tsarovy izay zavatra izay fa afaka esorin'i Jesosy amintsika io. Afaka esoriny amintsika raha tsika tsy miambina, tsy mitandrina, manao izay tiantsika atao. Esoriny ilay Fanahy Masina ary hosoloan'olo hafa. Hosoloan'olo hafa. Misy lalana, misy ministera hitondran'ny Tompo anao nefa ianao anatin'ny miavonavona, anatin'ny tsy mankatò, anatin'ny mirehareha. Esorin'Andriamanitra soloin'olo hafa. Iny olo hafa iny no tonga amin'ilay destination. Fa ianao raté. Raté du ciel ianao. Mety hanompo ihany ianao, mety mamoka any am-piangonana mety nefa ianao efa raté ny anaranao. Itsika zany kristiana, ny anarantsika ho voasoratra any an-danitra ary ny satro-boninahitra izao efa omena antsika diny ety, ny Fanahy Masina izay efa ao anatintsika, tandremantsika mafy fa mety miala amintsika io, soloin'Andriamanitra, soloin'i Jesosy olona hafa. Tsika rehefa miaina amin'ny fahotana, Tsika rehefa tsy miraharaha ny Fanahy Masina, tsika rehefa manao izay tiantsika atao, tsika rehefa kamo dia tsy manao ny asany dia esorin'i Jesosy ny Fanahy Masina satria nomeny ny Fanahy Masina, nantsoiny tsika, nofidiny tsika handeha hanao ny asany. Misy olona ve ka hoe nampiasa olona izy ka tsy handeha hatoritory fotsiny fa tsy hanao ny asany? Hanao ny asany ny antsoiny antsika. Hankatò azy. Fankatoavana aloha vao zay tsika vita ny asany. Fa raha tsika tsy mankatò dia tsy efa tsy hahavita zay. Zay nahazo an'i Vasty teto. Nesorina aminy. Ka na dia tsara tarehy toy inona ianao manisy ny poudre, ny maquillage sy ny talon sy ny sisa nefa tsy handeha hankatò ny tenin'Andriamanitra, nefa tsy hanao ny asan'Andriamanitra, nefa manohitra an'izay zavatra izay ny ao anatin'ny fonao tsy arakaraky ny ety ivelany. Raha te ianao, esorin'Andriamanitra aminao ny Fanahy Masina. Ary ihany koa, na tsy manao makiazy ianao, na tsy manao n'inon'inona ianao, tsotra, nefa ny anatinao ao mbola toy ny Vasty ihany koa, esorin'Andriamanitra. Amen. Esorin'Andriamanitra. Esoriny ilay Fanahy Masina ka omeny olo hafa. Omeny olo hafa. Soloiny olo hafa tsika. Zava-dehibe ny fankatoavantsika an'i Jesosy, fanajantsika ny mission, ny fiantsoana. Azafady mbola tsy tonga mission mantsika eto fa mbola fiantsoana. Ny antsoiny anao, ny anao ny asany, zava-dehibe ny fankatoavana. Mba tsy ho esorina amintsika ny satroboninahitra antsika. Ataovy ny asany amin'ny fahatahorana azy. Hajao izy, ankatoavy ny teniny. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra, hajao ny vadinao, hajao. Atao voalohany ny vadinao. Ianao soumise. Tsy midika koa izay hoe. Na aza manao zavatra tsy marina ny vadinao dia arahanao foana, zay koa zavatra hafa zay. Amen. Fa resaka ara-panahy no teneniko eto. Tsika natao hanaraka ny tenin'Andriamanitra. Fa raha tsy izay ny Tompo dia manala antsika. Manala antsika. Amen. Satria manodidina antsika misy anjely. Mijery izay rehetra ataontsika A à Z, mijery izay ataontsika vao mifoha maraina ka hatramin'ny mandra-paharivan'ny andro. Isan'andro, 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 isan'andro. Miambena mivavaha. Miambena fa ny fahavalontsika dia miriorio tahaka ny liona merina. Miriorio. Mitady izay varimbariana. Mitady izay izay mbola mety ampiasainy ka hany tsika hiala amintsika ny satroboninahitra antsika. Ny satroboninahitra antsika dia ilay Fanahy Masina ao anatintsika. Ny Fanahy Masina ao anatintsika no mbola miteny antsika aza manao an'izao, aza manao an'izao mahatonga antsika mitandrina. Fa raha io esorin'i Jesosy dia miditra amin'izay l'esprit de égaré, fanahin'ny égaré moa izany hoe miverin-dalana. Teneniny ianao, irahiny, mety misy mpanompon'Andriamanitra ao irahiny, mety misy rahavavy ao irahiny, mety misy olona na olon'izao tontolo izao ampiasainy ampitenenin'ny Fanahy Masina, ampitenenin'i Jesosy. Fa tsisy henoinao ireo, tsisy henoinao ireo. Tonga amin'izay ny esprit d'égaré izay nahazo an'i Saoly. Eh, le fanahy ratsy tsy voatery avy amin'ny devoly ihany. Ha? Raha mamaky tsika ny tantaran'i Saoly, fanahy ratsy nidina tao aminy. Dia hitantsika izy hamono an'i Davida mihitsy. Satria efa niala ao aminy ny Fanahy Masina. Amen. Ka rehefa miteny izany ny Tompontsika, matoa tsika nantsoiny, dia tiany tsika zay. Ny olona rehetra rehetra io afaka antsoin'ny Tompo. Fa rehefa tsika zany tsy isan'izay hankatò, tsy isan'izay hamita ny mission izay ampanaoviny antsika, dia esoriny. Amen. Vasty anisan'izay tsara tarehy. Tsara tarehy Vasty. Fa Jesosy tsy mi-compte ianao tsara tarehy ianao izao, ianao tsara bikàna dia ianao no tena hein. Ianao no mila soumise eo anatrehan'Andriamanitra, ianao no mila manaiky an'i Jesosy. Satria za Jesosy tsara tarehy dia za aty tsy ho rater-n'ny ciel mihitsy, tsy izay mihitsy. Tsy miankina amin'izay. Miankina amin'ny fankatoavanao sy ny fahatahoranao Azy. Rehefa antsika manala baraka ny anarany esorina, nanala baraka ny anaran'Andriamanitra Vasty. Nanala baraka ny mpanjaka izy. Rehefa antsika manala baraka azy dia alainy baraka ihany koa. Izay manome voninahitra azy dia omeny voninahitra hoy izy ny tenin'Andriamanitra. Ka aoka antsika izany mba ho vehivavy hendry, vehivavy hendry. Hitantsika izany eto fa niala Vasty. Nesorina eo ihany izany izy, eo ihany ny fahatsara tarehiny, niala maha reine azy izy, maha mpanjaka vavy azy izy, fa toujours tsara tarehy fotsiny izy fa efa raté hein, tsy midika inona le beauté, efa niala ny anarany, efa nesorina izy, fa omen'Andriamanitra olona hafa ilay antsony. Amen. Ho hitantsika ny rahampitso ny tohiny an. Ho hitantsika rahampitso ny tohiny izany hoe iza no nomen'Andriamanitra, iza no nomen'i Jesosy an'ilay eh, an'ilay satroboninahitra. Tena reharehan'i Jesosy tsika rehefa mankatò Azy, rehefa matahotra Azy, reharehany, reharehany. Omeny voninahitra. Izay ny tenin'Andriamanitra anjarantsika fohy tamin'ity andro androany ity. Hivavaka antsika, hifona amin'i Jesosy tsika, hifona aloha tsika satria misy fampibebahana be dia be eo amin'ny teny. Raha tsika ilay vehivavy mirehareha. Antsika le vehivavy mirehareha amin'ny fahatsarantsika, mirehareha amin'ny fahaizantsika, tsika vehivavy le manjakazaka, hibebaka atsika. Mirehareha amin'ny fahatsaran-tarehintsika, hibebaka atsika fa zava-poana ireo rehetrarehetra ireo. Mba ho isany vehivavy ho voafidy, vehivavy hendry, vavy hendry ho voafidy za sy ianao. Mba tsy hanala baraka ny anaran'Andriamanitra. Hifona antsika amin'izao fotoana izao, hibebaka amin'izay tsy fankatoavantsika an'i Jesosy izay. Mba ho tonga mpankatò tsika fa tsy ho tahaka an'i Vasté. Aleloia. Eny Tompo Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô. Eny Tompo ô, izany tokoa ny teninao mananatra anay, miteny anay. Satria izay dia mirehareha Tompo ô, maha olombelona anay. Mirehareha indrindra izahay vehivavy Jesosy ô. Mirehareha amin'ny fahaizanay, mirehareha amin'ny fahatsaran-tarehinay. Mirehareha Jesosy ô, fa ho mahavita zavatra. Tompo ô, mifona izay satria tsy mankatò Anao, tsy mankatò ny didinao, tsy mankatò ny teninao Jesosy malala ô. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Matoky olona izay mihoatra Anao Jesosy ô. Mirehareha amin'ny fahatsaran-tarehinay, mizahozaho, mandidy, manapaka, maka ny place-n'ny lehilahy, mifona izay Jesosy malala eto anatrehanao. Mamindrà fo aminay. Tsy manana fanetren-tena izay Jesosy ô. Manala baraka ny anaranao izay Jesosy ô. Mifona, mifona Dada malala, mifona Jesosy. Jesosy ô. Ataovy ho vehivavy mpankatò izay, vehivavy manana fanetren-tena izay Jesosy ô. Ho vehivavy mandeha amin'ny fahatahorana Anao izay Jesosy ô. Mifona Jesosy. Tompo ô, ampianaro izay. Fa tsy mahay mandeha araka ny sitraponao. Ampianaro izay Dada malala o. Jesosy o. Arovy izay mandrakariva tsy ho tafalatsaka, tsy ho isan'izay ho ratena ny anaranay any amin'ny ciel any amin'ny fanjakanao Jesosy o. Tompo malala o. Jesosy o. Mba ho voasoratra any amin'ny fiainana mandrakizay ny anaranay. Mba tsy ho esorina aminay ny satro-boninahitra izay efa nomenao anay Jesosy malala o. Tano mafy izahay Jesosy ô. Tano mafy tsy hiala aminao. Aoreno mafy ao aminao Jesosy malala ô. Jesosy ô, tsy ho tahaka an'i Vasty izahay, ka ho esorina ao aminay ny voninahitrao. Fona izay Jesosy ô. Mifona Dada malala ô, tano izay. Tano izay Jesosy. Jesosy ô. Zava-poana ny fahatsaran-terenay, zava-poana ny fahatsaram-bikanay raha tsy olona, raha tsy vehivavy matahotra Anao zay, raha tsy vehivavy mankatò Anao zay. Ka dia raiso ny fifonanay Jesosy ô, amin'izao alina izao. Raiso ny fifonanay Jesosy ô, araka an'izany teninao izany, mba tena ankatoavinay. Ka hiova izay manomboka izao, ho isan'izay vehivavy hendry, vehivavy mandeha amin'ny fahatahorana Anao. Hanaja ny vadiny tsirairay avy dia ianao ilay vady hampakatra anay. Misaotra Jesosy ô. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompo tsika. Misaotra an'i Jesosy tsika amin'ny teniny. Dia hivavaka fohy tsika alohan'ny famaranana ny ankohonantsika. Hivavaka ho an'ny fiangonana tsika. Vavaka ho an'ny firenentsika Madagasikara. Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, mbola miray saina miray fo zay mivavaka Jesosy manokana ho any fireneny Malagasy, mivavaka ho any Madagascar izay Jesosy malala ô, firenena anay io Jesosy ô, tanindrazanay, Tompo malala ô, maro ny Malagasy mbola miaina amin'ny fomban-drazana, fanompoan-tsampy, fivarotan-tena, kolikoly, Fireharehana, fizahozahoana, Jesosy ô mifona ho an'ny firenenay, mamindrà fo ho an'ny Malagasy rehetra Jesosy ô, amin'ny fanompoan-tsampy izay mandoto ny firenenay, mifona Dada malala ô, ho an'ny Président de la République, mifona ho an'ny mpitandro filaminana, mifona ho an'ny mpiasam-panjakana rehetra, mamindrà fo Dada ô, mamindrà fo aminay fa mpanota izahay, Jesosy ô. Tompo ô, Anao io firenena io. Aza miala amin'ny firenenay Jesosy malala ô. Tompo ô, mifona manokana ihany koa ho an'ny fiangonanao maneran-tany, ny fiangonana n'aiza n'aiza Jesosy malala ô. Tompo ô, omano ny fiangonanao, ampahafantaro ny fiangonanao fa ho avy tsy ho ela Ianao, ka tena fiangonana andeha amin'ny fahamasinana, fahamarinana izay Tompo malala ô, andeha amin'ny fahatahorana Anao mandrakariva, Jesosy malala ô, voahazo ny fiangonanao Tompo malala ô, mifona mibebaka ny amin'ny zava-misy amin'ny fiangonana amin'izao fotoana izao, ao ny fampianaran-diso, ao ny tsy fankatoavana Anao, mifona ny mbola miaina amin'ny fijangajangana, fivarotan-tena, mifona Jesosy ô, ny fiharoharoana ao amin'ny fiangonana, ao Jesosy ô, ny mpanomponao mbola mijangajanga, Jesosy ô, mifona Tompo ô, ao ny mpanompon'Andriamanitra miaraka amin'ny mpino, ao Jesosy ny chorale samy chorale, Jesosy ao anatin'ny fijangajangana, mifona Jesosy ô, ao ny fosafosa tafiditra amin'ny fiangonana, adiady, mifona Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny fiangonanao Tompo ô, diovy ny fiangonanao, diovy ny fiangonanao Dada malala ô. Eto koa izay dia mahatsiaro manokana Jesosy ô, ny ankohonanay, ny fianakavianay Jesosy ô, any an-tany lavitra any, ny ray aman-dreninay, ny ray tam-po aminay, ny zanakay, Jesosy ô, arovy ambany elatrao amin'izao alina izao. Aoka ny ranao masina handrakotra ny ankohonako, ny ray, ny reny, ray tam-po amiko, ny zanako, ny nièce-ko, ny cousin, ny cousine-ko, Jesosy ô. Rakofo amin'ny ranao, Jesosy ô. Jesosy ô, maro amin'izy ireo mbola tsy mahalala Anao, koa mamindrà fo Jesosy ô. Ianao no mahay manova, Jesosy, ireo ankohonako ireo, fa izaho dia fitaovana fotsiny ihany. Aoka ny ranao masina handrakotra an'izy ireo. Ka dia saotra dera laza voninahitra ho anao rery ihany. Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Saotra Jesosy ô. Amen. Amen amen saotra an'i Jesosy lehibe tsika ny fanatrehany. Nanatrika teto izy niaraka amintsika ny fiandohana, fiafarana. ary namarana an'izao fotoana izao ihany koa. Hiaraka hanandratra ny feontsika tsika hiteny hoe saotra Jesosy ô, saotra Tompo amin'ny fanatrehanao ary hivavaka tsika. Jesosy malala misaotra anao lehibe indrindra izay nifanatrehanao teto. Misaotra fa nitarika teto ianao. Misaotra ny amin'ny teninao, ny amin'ny fiderana, ny vavaka, ny fanadiovanao tamin'ny ranao. Misaotra tamin'ny délivrance, ny combat niditra an-tsehatra ianao ka nandavo ny fahavalonay. Misaotra amin'ny famelanao ny heloka tsirairay avy Tompo malala ô. Misaotra amin'ny teninao izay nampitanao mba handinihanay tena Tompo malala ô. Misaotra Tompo ô. Mankasitraka anao zay Dada ô. Amin'izao alina izao dia mangataka ny fiarovanao zay Jesosy ô. Ny ranao handrakotra ny toerana misy anay n'aiza n'aiza Jesosy ô. Ny ranao handrakotra anay amin'izao alina izao, ny trano misy anay, ary ny afonao manda fiarovana anay Jesosy malala ô. Jesosy ô. Meo torimaso voavela heloka izay. Torimaso eo ambany fiarovana fitantananao. Jesosy malala ô. Vohazinao koa izay rapitso maraina. Hanao ny asa aman-draharahanay, ny asa ny ara-nofo, ny asa ara-panahy, amin'izay rehetra anirahanao anay tsirairay avy, mba hahatanteraka an-tsakany sy an-davany ny asanao, Tompo ô. Tsy hanao atsirambiny fa hanompo amin'ny tahotra sy ny hovitra. Ka dia saotra Anao izay, Tompo ô. Mankasitraka Ilay Ray Masin'i Israely, Ilay Ray Masina Mahery, hiaro anay, momba anay, araka ny Teninao, Indro aho momba anareo mandrakariva mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Misaotra Jesosy ô. Verinay aminao ny voninahitra. Aleloia. Amen. Misaotra ny Tompontsika. Dia rahampitso indray ny fotoanantsika amin'ny 7 eo izany ilay fotoanantsika. Dia izay hitondran'ny Tompo antsika na Fanahy Masina na adiny firy. Dia izy moa mitarika fa za dia fitaovana fotsiny ihany. Manao adiny 2 izy, adiny 2, adiny 1, adiny 1, adiny 3, adiny 3, adiny 4, adiny 4, dia izay itondrany antsika dia manaiky tsika. Amen. Dia tahian'i Jesosy daholo raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo, mizara ny hafatry ny, mizara izay rehetra omeny amin'ny alalan'izao vidéo chaîne izao. Tahian'i Jesosy Tompo daholo tsika. Amen.